Feel good. Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana, vava ray, feo dimy. I feel good. Mirahaba anao tompoko, tonga de ataovy efa hainao. Dia miarahaba antsika rehetra, miarahaba e. Ty koa tonga de sezika be hoe tena goty manao imitation tiako. Fa avy nandalo ao an-tsaiko aho ty hiran'ny avy amin'ny Bakazo ty, de mbo ezaiko faranako amin'ny anatranatra amin'ny trano hazo rehefa avy eo. Ty le hoe manizy tsy mahazo moa zany, mahazo sahirana e, le hoe mahazo mpanizy. Tonga de alefa lesy ozy Godara zao tsy ny mahazo mpanizy indrindra ato an-tany dia zanaka hendry. Misy hafarany izy reny amin'ny andro aoriana, nefa maro no tsy manan-katsona ka tsy mba mahazo. Rehefa maty ianao mamela kamboty de ho mandrakizay. Miramira ny eriny ray aman-dreny raha mijery ny ankizy. To saribakoly ireny ka kolokoloina, nefa raha ho avy ny andro farany hidonam-pahoriana. Mamela kamboty ho mandrakizay. Zany hoe le miteraka raharaha be. Misy mitady tsy mahazo, mitraika mitraika mitady ho maika fa tsy mba manan-katokona, nefa eo ihany, eo ihany. Misy indray sasany mbola vao mifanoroka dio bevoka. Sahirana ihany moa zany fa de veloma, velomono hoe atsony, atsony amin'ny andro ao aoriana fa mboliona amin'ilay olo tiana. Zany kosa lesy ry ihany ohatrany tsara noho ity ay tsy lobodinareo ty ny ty le avao maty. Oh, tsy lobody, tsy lobody. Fa zao rangahy ty e, zao koa e. Ay ve ravanina le trano hazo e? Ravana e. Zaho aho tena mbo nanantena amin'ny mokondoha an-dRasizila. Tsara ihany reny raha navela teo fa zao anie nanahirana mantsy za teo re dia a de lasa ny alofany tsy manaiky alofana. Lasa ikapaniny tsy manaiky ivoahana. Ino koa? Lasa iraisany tsy manaiky isambarana. Fa za mandinika tsara mihitsy satria zao a, tsy haiko raha nahalafo izy ireny tamin'ny fety farany taona fa zao reny nge raha atao 1000 isaky zay mitsaika na ohatra 2000 isaky zay eny e, eny e, 2000 zeny le ty raha atao 5000 isaky zay matoa reny zany mety mahazo 100 isan'andro ny ray aman-dreny, misy 40 izy teo reny zany, 40 hetsy zany manome ohatrinona zany raha mitambatra zany, mety voatondraka ihany ny voninkazo a. Eny e, maheritreritra za Cyril zany fa rava ny tranoko. I feel good. Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana, vava ray, feo dimy. I feel good. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont. Ny fandaharana nefa dia tsy mialo ny zafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, misy zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady tsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelona fa tianareo foana e. Galana miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi be. Aigle d'or, miaraka amiko isan'andro. Orange. Ah, miaraba. Ah, miaraba. Miaraba. Salama aby. Miaraba antsika rehetra alakamisy. Misy faha-14. Ah, alefako de mandalo tsotra kely fotsiny. Ah, nijanona le fiarako ty hitako havanako de diso aho. Satria tsy hitako hoe izy mijanona kay amin'le fepitany fa le variana mieritreritra ina indray ny feel good atao zao mandray zao sy sisa. De mipoitra avy any tokoa le tovovavy fa tena kely fonana zay nahita aloha zany. Tena efa akaiky be mihitsy ahako zay vao tafajanona fa ny olana amin'ireny manko sao ny ao aoriana koa. Manaraka ahy eo dia midofotra aoriana koa. Fa tsy tazana le tokony mijery ambany tsara foana fa za variana mijery ambony. Taona fa mitsinjo ny ambony. Dia toy izay sy toy izay izany. Ny anankiray faharoa vao maraina fotsiny koa nandalo tato an-tsaiko. Daza be rangahy le manao fotoana eny ohatra izahay izany aloha tsy haiko izay nandalo teny glacier fa omaly nanao an'ilay hetsiketsika zava-kanto mba atao haingam-bola ho an'i Gôly be izany e. Efa nisy ny voaangona tetsy amin'ny Ralaimongo dia efa nisy ny nataon'ny mpanao baolina samihafa sy fikambanana samihafa, misy ireo hoe ancien club M izany. Dia tao aho izany nanomboka tamin'ny 2 tao, dia tamin'ny 3 aho miverina, amin'ny 4 mihirahira, amin'ny 5 aho mihira, amin'ny 6 misotro labiera, amin'ny 6 sasany aho mandeha. Fa hatramin'ny 10 alina ilay izy. Dia amin'ny alina be amin'izay ary misy bandy namana mpanakanto mandefa MP amiko, aiza ialahy? Dia tsy hitako izay havaly satria tsy aleo ve manontany hoe tato ve letsy ialahy Ragoty fa ato izay fa tsy hitanay ialahy, ohatra. Fa aiza ialahy? Aiza ialahy? Izay ilay fanontaniana. Dia nivaliako izy hoe eto aho! Hanaraka anao aho. Ohatran'ny hoe ialahy tsy mba tato mihitsy. Ah hein, fanamarihana kely izay teneniko izay e. Ohatran'ilay olona lasa nanankarena tampoka dia nahazo V8 dia mifanena aminao dia ianao mpanakanto malaza izao dia mijanona eo akaikinao izy. Fa aiza ialahy no tsy hita foana? Nefa izaho vao nipoitra télé marainan'iny tao amin'ny MBC. Dia nipoitra télé ny omalin'iny tao amin'ny Dream In. Dia niteny eto amin'ny rivotra aho 3 andro mialoha miteny. Niteny tamin'ny rivotra ary nivoaka gazety taratra ahako ny 4 andro talohan'iny. Fa izy mijanona an'ilay V8 dia ny tanany alefany eo amin'ilay varavarankely. Dia hoy izy mantsy ahy hoe fa aiza ialahy? Fa aiza foana ialahy e? Mitsita. Ka mety nahita an'i Goty izy fa le sainy mihitsy ny tany amin'le V8 foana. Ah, ka toetra moa io ka toetra moa io e. Toetra sy fomba firesaka moa io. Dia avy eo misy miteny hoe ka manany ihany kosa izy. Za rangahy tena nianatra momba ny olombelona sy ny psychologie ary ny comportement. Fantatro any amin'ny maso ny any any sy ny boaboaka. Fantatra ihany. Ah, Anosy ianareo? Eh. Eh, ho an'i Larissa moa izany voaraiko ny hafatra fa tsy Voaray ny hafatra. Le voatavo dia sakay, le letchi kay. Ay, ny letchi moa izany a, ohatran'ny hoe atao atsapaka angamba, hoe iza no mihinana. Ohatr'izay an. Fa eny e, rehefa tangosana le izy a, tena tsy maintsy mba hitondra kosa. Le letchi zany a, araka le resaka mitovy avo amiko le letchi ny halavany. Mitovy amiko izany hoe 2 metatra eo izany le letchi e. Eo amin'ny 5 taona eo izy no naniry teo. Efa namoy aina izy tamin'ny herintaona fa kirihitra kely ohatran'ny lanin'i Martin ihany satria tonga dia mipasaka tsy ampy orana tamin'ny herintaona koa. Fa ny amin'izao izy izany an, ireny navoakako sary ireny raha atambatra ny lanjan'ireo voaniny ireo rehefa hotazana izany dia eo amin'ny 4 na 5 kilao eo ho eo ny total an'izy rehetra ao amin'ilay fotony Aleo ao. samy hahazo daholo na Dia mba singasingana iray ary e. misambasamba moa ny fiteny azy izany, fotsy aritra moa izy Rainibozy. Za moa hono Rainibozy dia mba zarazaraina mahazo iray iray avy eo e. Ny mety moa izany ohatra hoe dia Fidy sy Godard omena iray dia tsako ny voany ny iray dia mitsetsitra ny lohany ny iray. Zarazarao samby anana sy Fa le voatavo koa ohatran'ny efa lehibe ihany le voatavo nareo. Fa ny hafaliana ho ahy izany tsinona ao anatin'ny fitantarana ny zava-bokatra dia izay e, lehibe ny voan'ny letchi satria fotony iray izy dia na teo ara ny tsy fahampian'ny orana dia nokarakaraiko izy tamin'ny tondraka dia nasiako zezika izy tamin'ny namontsina dia nampiako kafe ny teny ambany dia nasiako CD izy tsy ho an'ny Martin. Nasiako tay kafe vitsivitsy ihany. Dia io moa natao araka izay heno io a, nasiana vovotsira kely ohatr'izany. Ataoko araka izay fahaizako azy fa mety misy diso izany ataoko izany. Fa indro kosa ary rehefa ampitahaina hoa amin'izay mamoa manodidina rehetra, tavela teo tsara ny ahy sady nitombo ary janoary izy vao nanomboka nihamena. Mety le maha vitsivitsy ny voany no nahatonga anazy ho vaventy. Dia eny e, io moa izany ny voany na roa izy ary vao may tena vaventy hoe azonao an-tsaina ihany. Ahay fa ny halehibeny sy izy tsy lanin'ny vorona ary janoary vao nihamena no tena nahafinaritra ahy. Dia ny voany no tahaka ny letchi any sud est ireny ny ngezany ao, dia ambesana ohatran'ny mangan-dRafilipo mihitsy le izy ary fantatro ny isan'le voany ao an. Nicolas a! Hainao tsinjery mihitsy. Ee, dia sady manoro ny olona ihany e. Ao anatin'ny fambolena hazo fihinam-boa, ho ahy, ho ahy izay hevitro izay, ny letchia avelao haniry amin'izay sitrapony. Fa tsy tsy ratsanana anona izany. Tsy ratsanana lohataona izy. Tsy hoe manitsaka volana aogositra sy septambra dia le mandrantsana ohatran'ny paiso izany. Ah, ok izao izy. Satria anankiroa no naniry tao, dia ny iray noratsanana tena noratsanana généreusement izy ny fiteny. Tsy namoa na voany ny iray ary. Tao sisa tavela. Eh, Anosy ianareo. Akory aby. Akory aby. Salama. Akory aby. Akory. Akory aby. Hoy izy le mpanontany. Akory Zoky a, zoky. Zoky Eric a, avy ianao aty. De ahoana hoa? Zaho hoa miresaka amin'ity bandy ity, za nge efa niova fo e. Hay ve hoa? Za nge taloha baribarianina be mihitsy e, fa zao niova fo. Hay ianao zany hoa degadegany be mamono olona ohatran'ny aa mpanenjika bara. Le Mirera eny an-dalana hatramin'izao. Miarahaba antsika rehetra rehetra ary e. Miarahaba e. Tsimolahy Ragoty, inona ilay tsimolahy teo? Le tsimolahy teo azo fihinam-boka fa tsy ampy ny orana tamin'ity. Tena tsy ampy mihitsy fa raha ohatra ianao mahavita mikolokolo tondraka dia ny masoandro ampy. Satria ny voninkazo, voankazo mamoa mila masoandro dia mila elakelahana izany ny sampany fa raha anao ao an-tokotany izy dia azonao karakaraina ohatr'izay. Fa nandeha tamin'iny faritra Bongolava iny izao dia misy sahana letchis be mihitsy an, dia misy sahana voankazo izany, sarotra ny hikarakara tsirairay an'ireny le tena alana Zareo tsy avelanao tsy avelanao mamelana be eo zany le raviny. Raha Fa somary katsana. ohatra raha paiso no resahana na paoma dia tokony azon'ny masoandro daholo ny any ankelakelany rehetra. Fa raha Analana zany le midoroboka raviny. be izy, raha midoroboka be izy dia ao ampovoaniny ao tsy dia misy voany. Maloka, maloka. Dia matsatso Fa ny le ivelany voankazo. misy voany na ohatr'izay. Ah, Dia izay izay. le fandrantsanana le aogositra zay efa somary miova izy zay satria araka le resaka nataontsika teto foana hoe ny letchis aty Antananarivo amin'ny faritra Antananarivo a tsy masaka faran'ny taona izany raha ny tokony ho izy fa paka izy ohatran'ny hoe letchis le ao Rasalama io hitanareo le midina avy aty amin'ny fiangonana Ny an'i Francis zao tokony le noentiny fa tsy noentiny indray fa masaka be. Maina daholo. Ah, iny ange maina e. Iny ange maina raha vao Ka le izy 2 andro 3 andro eo farafahelany le tsy azo atao azon-drivotra. Salama daholo tompoko ô. Miarahaba. Salama, Tsy azo atao Francis. azon-drivotra mihitsy le izy fa tena raha tsy izany dia tonga dia lasa maina daholo. Dia Raha tsy izany ny asiana fika fanaovana azy le raviraviny ireny le izy. Eh, ny fika fanaovana azy a dia atao anaty ampangotrahana ny rano. Rehefa mangotraka be izy a dia atao ao mandritry ny 4 5 minitra eo, arotsaka ao le letchis, dia avy eo avela ao mandritry ny 4 5 minitra, dia rehefa avy eo tsihifina asorina tao miaraka amin'ny akorany iny a, ary tsisy an'le vakivaky le hoan'ny lalitra sy le tsy ampy rano ireny, dia ahaha amin'ny tanin'andro mandra-paha mikarainkina, zay no atao hoe letchis séché. Letchis séché e! Dia azonao tahirizina 2 taona, 3 taona izy amin'iny. Zay Francis mivantantsika androany a. Mivantantsika androany a, mivantantsika androany a, mandeha mivantana zay ny zavatra tokony tenena foana satria ny omby ndray mandry tsy indray mifoha foana ny olona, zao izy vao tonga saina hoe ay tokoa moa ka dia mandeha direct amin'ny Facebook tsika zao. Ny anina antsika mbola misy manontany foana hoe ahoana RDJ 96.6 FM zay no ijerenareo azy ao anatin'ny Facebook, ny WhatsApp tsy misy fa ny atao no miverina. Ny YouTube kosa dia ny RDJ FM 96.6. Ny ankoatran'io nisy orana tamin'ny alina. Mpanohana ny fandaharana adinonao. Ay, ny mpanohana fandaharana ny Galana. Tian-dry zareo ireny foana ange le tenenina e. Ary tokony ho tenenina le izy ato anatin'ny fandaharana. Ny Galana mpanohana ny fandaharana, ny Orange mpanohana ny fandaharana, ary ny ampy an'i Aigle d'Or miaraka amin'ny Koi isan'andro no mpanohana fandaharana ihany koa. Ny Aigle d'Or ve manome kapa rehefa Manome foana izy rehefa tonga ny fotoana tokony hanomezany an'izany e. Inona ny olana? Fa tsy efa nisy carte de vœux nalefany teo? Tsy nahita aloha za. Nisy orana tamin'ny alina. Fa Tsy fantako ny taty Antananarivo renivohitra taty. Zao le tamin'ny alina Nisy varatra mipoaka be tamin'ny 9 ora sasany. Teo somary alina. Tamin'ny 8 sasany dia Aiza? zao dia za Tonga zany le taloha be any taty zany. ivelany. Tratra zany any ivelany. Dia le hoe tena nandeha mafy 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 be le orana. Dia hoe za ko hoe tena jereko mainty be mihitsy ny lanitra. Tamin'ny firy io? Tamin'ny 8 sasany maherihery teo na tamin'ny tsy haiko na tamin'ny 9 e. Teo hoe tamin'ny 9 iny angamba na amin'ny 9 sasany. Tany aminay aloha tsy avy ny orana raha tsy tamin'ny 10 alina. Dia hoe za hoe andehanako ihany ity. Kotsa be ato, kotsa be mihitsy aho. Tonga tao an-trano aho nitsahatra le orana. Le. Teo Tsy amin'ny dia naharitra adiny le izy iray a. teo fotsiny fa Tsy orana naharitra be le le izy a. Avy be fa eo amin'ny adiny 1 teo angamba ny maximum. Fa soa ihany aloha misy an'izay e. Zavatra taloha, ohatranay manao fa vacances any Fénérive taloha, dia tamin'izay tany Ambatondrazaka dia tonga dia tôle ny trano dia tsy nisy Le maneno plafond be. le izy Le ireny. maneno be. Fa nandrotsirotsy, tena mahavariana fa tena mampatory haingana dia haingana mihitsy ny feon'ny orana ao amin'ny tôle. Izany hoe zavatra taloha moa izany a. Fa ny alina ohatra izany zao henoko le izy fa Zany mihitsy ve le rendremana be a. Taitra am'izay adiny 1 na adiny 1 sasany avy eo a. Orana ao Henoko any an-tôle-trano. an-tokotany any. Alika kely anankiray kely tavela tany ivelany dia Tsy maintsy mivoaka ialahy zany? Tsy maintsy kely. Ah, zay mahatonga ny hoe rehefa sady miarahaba antsika rehetra aloha zany miarahaba rehefa tonga ny orana sy ny sisa dia mora mamaky trano satria tratran'le feo mafy be sy ny sisa iny mora ho an-dralana mitsofotsofoka anatin'ireny trano satria ianao tsy maheno tratran'le orana sy ny sisa iny zany fa le orana kosa aloha omaly dia ohatran'ny nampifilafila kely a. Adiny iray, nirefodrefotra be mihitsy izy, kratako-pakatsiko-patatsiko-ra. Tamin'ny firy ny tany aminareo indray zany? Tamin'ny 10. Tamin'ny 10 any, tany aminay koa tamin'ny 10 e. Tsikoratsiko pa io a. Varatra be mipoapoaka be mihitsy. De mafazany hoe ho avy be ny orana, ndao hanangon-drano fa hainareo ihany moa fa firenena anankiray hafa mihitsy iny. Bravo! Tany aminay koa ohatr'izany. Adiny iray, tapitra. Adiny iray? Tany aminay ity 10 minitra. 10 minitra fa oram iray. 10 minitra fa oram-be nivatravatra. Fa le ambiny anie avy eo pipitsaky. Tsy taitaiko fa 10 minitra le tena avo be iny. Tany aminay ratsatsampika. Fa tena kotsa be mihitsy. Tonga tao an-trano ny tsary le. Fa vaovao anankiray hafa kely amiko aloha dia izao, resy Bayern de Munich tamin'ny coupe ny Allemagne. Fiadiana ho tompon-, ny coupe mantsy a, tsy ohatran'ny fiadiana tompon-daka izy io fa ohatran'ny hoe gaboraraka zay le izy, samy manao daholo zay tianao, hatramin'ny deuxième division, troisième division manao ao daholo. De nihaona tamina ekipa deuxième division antsoina hoe kely. Ahoana? Ny Bayern de Munich resy tamin'ny tir au but Bayern de Munich. Za moa tsy nahita an'iny fa ny vokatra ny hitako fa ho an-dRazosa raha hiresaka Ohatran'ny ahoana le hafahafa be. Kely ny anaran'ilay kely. Real Kely. Sociedad sy Barcelone no jereko izay niafara tamin'ny tir au but. Ao anatin'ny ekipan'i Barcelone no nankafiziko dia ankafiziko Barcelone le bany tsisy haiko loatra intsony le milalao fa i Griezmann moa ry aloha ry. Mpalelo anà Griezmann ao anatin'ny séance-na tir au but any an-tongony ny baolina tokony hampandresy an'ilay izy satria Ter Stegen le telo ny penalty voalohany tena azon'ilay ry daholo a. Kivy ny adversaire tao anatin'ilay séance-na tir au but. Dia ao amin'i Griezmann amin'izay ny daka fahefatra raha maty io izany tonga dia tafakatra nanidina tany an-danitra indray re. Griezmann Griezmann ange manidina any an-danitra foana. Eh, de Coupe du Roi moa io sa inona tsy haiko fa de androany indray ny Real ho hita eo raha i Real nihaona amin'ny Barça. Griezmann izy tamin'ny Fa Barça mahafinaritra fotsiny fa tsy de mitovy amin'ny taloha fa mbola miandry fa misy hitsiny anao. Izy rahateo moa efa niteny hoe tsy de hanenjika titre mihitsy amin'ity taona ity fa de hanavao e. Garaina ohatrinona amen'lah? Coucou Garaina Patrick mpilalao ao amin'ny Novegas. Eh. Ah, ny ankoatra izay moa zany le orana ity mihitsy no tena tiako mbola ho resahana aloha zany na izany na izany aza satria tokony mba hanantena isika ato ho ato mba hisy cyclone. Ny hafarany efa tsy hoe andro ratsy intsony ny iantsoana ny cyclone izao fa andro tsara. Satria na ny hoe ho tsara ny andro, hoy ny météo le mpiteny ohatran'izay ireny, ho ratsy indray izany andro izany dika izay ho tsara ny andro izay. Hibaliaka ny masoandro, ho tsara ny andro. Ratsy izy raha vao mibaliaka. Mankaleo be le hafanana, mankaleo be le hamainana fa tokony mba efa hisy orana. Misy andro Mapetsapetsa ratsy. farafaharatsiny. Eh, misy cyclone anankiroa mifanakaikikaiky izay ary amin'ny oseana Indiana ary. Ka izy io somary araharaha maso ihany, enga anie mba ho tonga maka aty fa mbola lavitra be izy io fa raha ny paozipaoziny io ndeha hidikidina mihazo an'i La Réunion ndray izy io zao. Tena aloha izy tsy amin'ny heriny ka. Marina mafy. Ah, ka le izy ho elaela vao tonga aty afaka 5 andro eo eo vao mety ho hita. Ka afaka 5 andro zany Rovina? Alarobia. Ina androany? Alarobia. Ah, ah, mbola tsy alarobia zany ka. Talata zany. Talata. Eh, eh, eh. Fa raha ohatra koa zany zany hoe teo moa zany ohatran'ny hoe miantso an-dry Ambohitrimanjaka sy ny manodidina mba tsy hilatsahan'ny orana. Hoe tazomina ny orana. Fa manina raha mba zareo indray no resahana e, alatsao indray rangahy io orana io a. Ny Ambohitrimanjaka aloha efa namaly fa aza ampidirina aty aminay izany fa tsisy nitazotazona an'io izany teo. Tena marina ange izany e. Io aloha firenena matanjaka indrindra eo amin'ny fitazomana an'io zavatra io dia. Tsisy nitazotazona an'izany. Mitoditodika mankany ny mason'izao tontolo Io izao. moa aloha raha misy ny siansa hain'ny olona aloha dia anisan'ny hain-dRamalagasy io ny mandatsaka orana. Mandatsaka orana eny hono hono an, na dia tsy misy aza ileo fepetra rehetra rehetra hoe feno le fepetra hoe io misy rahona e, io maintimainty e, Asiana zao e, asiana zao e. Cumulonimbus e, stratocumulus e, tsisy, tsy dia misy an'izany loatra fa tonga dia foroporonin'ny Altostratus. hatramin'ny Birikis. Asterix ary. Ambohitrimanjakis. Dia rehefa hoe angongonina eo zany le izy an, dia apoakan-jareo ny varatra, hain-jareo manapoaka varatra, hain-jareo ny mandatsaka vandra, hain-jareo koa ny mitazona havandra, aizonareo, a- hain-jareo ihany koa ny mitazona orana. Tsy, tsy ambo-, za tsy miteny hoe Ambohitrimanjaka fa misy mahay io, io zavatra io. Ka rehefa hanao an'izay ihany an, tsy aleo ve mba ataon'ilay antsoin'ny Barona teo hoe mba, mba, mba atao indray, mba antsoy mba milatsaka ny orana. Fa tena mikaikaika ary hisy fiantraikany lehibe dia lehibe any amin'ny vokatra io. Zalahy mpandatsaka orana koa ary mikaikaikako. Tsy hita izay ataoko. Maina. Ka mbola miandry alina koa nge ry lery zany de lasa tsy mandeha le alina de lasa am'zay le izy anie. Fa io moa zany ohatran'ny Misy fiantraikany hoe amin'ny vokatra io, eto Antananarivo tsinona ohatran'ny hoe voaresaka satria Ambohitrimanjaka moa zany no fantapantatra sy ny izay fariparitra manodidina. Fotony any Ambatondrazaka nge zao tena be dia be ireny zavatra ireny e. Iza moa no tsy mahalala tsy mahafantatra an'izany. Fa mitaraina Fa foana any mahay. Ambatondrazaka Fa hoe ny maina e. any zao tena menimena mihitsy satria tsisy orana mihitsy any. Ny mba nisy orana kely dia mba hifaliana. Nefa zao efa fotoana fanetsana, nefa zany tokony mila rano be dia be mihitsy ny tanimbary. Eo zany hoe ahoana ity fandeha toe-draharaha ity. Ho anareo le mpanao an'le mpitaiza sy ny sisa ireny resaka ody sy ny sisa ireny. Ampiasao amin'ny fitiavan-tanindrazana am'zay le fitiavana an'le izy zany. Nampiasa leroa fa tsy navanona e. Ah. Reo mpanao politika tsika ireo, ameo ody ireo. Andriamanitra. Nikotroka. Nikotroka ihany fa tsy nahavanona. Bobo ihany no mahavanona eto amintsika eto fa sisa zay. Reo mpanao politika sy raha omeo ody gasy no Voasika tsika rehetra, tanindrazana tokony. amizay reo. Hijery momba antsika amizay reo manomboka izao. Zany rehetra zany tokony mba ho atao zany amin'ity orana ity satria tena mijaly ary ny Mijaly olona avy any atsimo zao fa miakatra Teny daholo. daholo ry Bobo sy Mija. Ah. Ao daholo. Mijaly Izy moa mega. zany no Miakatra daholo ny avy any atsimo sy ny sisa. Ah, Mila latsa rangahy. rahondrahona eny ihany ve izy satria raha miresaka tsika hoe misy mangataka amin'ny fanjakana hoe atao ohatran'ny hoe azo atao tsy ny valala tsy an-tanana tsy atolo-jaza aloha raha ny marina ao anatin'ilay izy fa isika koa mila mitsinjo hoe mba hampisy ny orana dia mamboly, miady ny ady ny doro tanety sy ny sisa e. Dia ny fahaizana mitantana ny rano avy eny ambony mankeny ambany. Rehefa ohatra ka misy manko iny orana iny an, iny an manavonto ny tany any ambany any ihany izy iny. Fa ny fomba hitondrana azy mankeo amin'ny zavatra ambolena no tsy ampy, fa raha ny habetsaky ny nalatsaky ny lanitra raha vao avy fahefak'adiny ny orana dia ampy. Fa ny fomba hitondrana azy makeo amin'izay tokony alehany, io mba mila dinika kely io. Fa siantifika ihany ange ny fandatsahana orana e. Eny eny, eny artifisialy ny fanjakana moa ve raha tsisy rahona ao asiana sira eo valala io. Ho avy moa ny Tandroy. Avy any amin'ny atsimon'ny Nosy any, mianavaratra mankaty izy izao. Tsy fantatra io hiavana avaratana io na mankaty Antananarivo na ho any Tsiroamandidy hozy ny sasany, ho any amin'ny faritra Sava any hozy ny sasany, izay andehanany izany andehanany e. Fa ny tsara dia maka lesona amin'ny Tandroy. Ohatrohatry ny ahoana ny fahaizana atao hoe mitsitsy rano ho an'ny Antandroy. Eran'ny kapisily dia ahafahan'ny Tandroy anankiray misasa tarehy. Izany hoe raisina amin'ny fanondro ilay izy dia akasoka aty amin'ny sisin'ny tay-maso aty dia akasoka amin'ny fanondro ilay izy ao anatin'ilay kapsily dia akasoka aty amin'ny sisin'ny vava aty dia raha mbola misy ambiny kely sisa tavela ao dia ampidirina ao am-bava ao dia akotsakotsaka ary eran'ny tavoahangy plastika anankiray ahafahan'ny tandroy anankiray manasa fiara quatre-quatre. Vitany manasa an'io, goahany kely amin'ny fantsika ary amin'ny lohany ery dia firitihany ary misy éponge any an-tanany any hamafany an'io tômôbila io ary mangirana. Fa ianao mieritreritra hoe taiza ny lavage misy pression nanaovana an'ity, tsy akory e! Tandroy no manao an'io. Ary miantsoa Tandroy ianareo fa mahay mitsitsy rano faran'izay mahay mitsitsy rano ny Tandroy. Tany Ambovombe no nianaranay sy Rahonao raha an'le tavoahanginao viva sokafana kely. Izy ary mandry vary efatra kapoaka. Le tavoahangy le any reny sokafana kely de araraka le rano. Asokafana kely ny sarony de araraka eo le rano fa gotigoty no mandeha an'iny de iny ny anatsana ny tarehy. Gotigoty? Eka misy goty sa? Jereo tsara ny fangiranan'ny rayon ana posy ao Mahajanga na ireo cyclo-posy za ao tsy ao Mahajanga moa tsisy cyclo-posy fa posy ireo rayon ana posy ireo mangirana mangirana be mihitsy. Tandroy ny mitondra an'ireo tompoko. Ary ny tandroy ny olombelona faran'izay madio indrindra eto ambonin'ity tany ity. Amina rano faran'izay kely. Ary izy tsisy rano io, raha olona ampitahao amin'ilay faritra misy rano an, fa misy olona masiso, maimbo, nefa dia misy rano eo aminy eo. Aza maka lavitra fa eto Antananarivo eto misy an'izany. Any anaty taxi be any misy an'izany. Na dia hoe menomenona aza ilay olona, tapaka foana ange ny rano ataon'ny Jirama e! Misy rano rangaha, misy rano, na dia kely aza. Ary mbola betsaka noho ny rano ampiasain'ny Antandroy io rano ampiasainareo eto Antananarivo, ampiasaintsika eto Antananarivo io. Fa izany rehetra rehetra izany dia ilazana amintsika hoe makà lesona amin'ny Antandroy fa mahay izy. Ary ny azy, na tsy mahita rano aza izy, raketa io no tapahany dia ao anatin'io misy rano. Ary afahany misasasasa helika kely, misasiasasa. Eny e! Ary mivadika. Le raketa rovitina le izy a, fa tsy ny aty ivelany aty akory, tsy le am'le misy tsilotsilony a, fa le ao am'le malamalama iny a. Le raketa misy maika hoa raha Aleo le raketa, le raketa misy any mihitsy. Izany kosa fahaiza-mionona kosa izany e. Fahaiza? Fahaiza-mionona fotsiny tsotra izao. Eny e, ka zay nge le izy e, fahaiza-mionona e. Fa izy, jamais ianao, hoy ny fiteny tanora, jamais ianao mahita tandroy masiso. Tsy mahita antandroy masiso. Madio ny antandroy tompoko. Hita tena be na ho aby manitra be. Misy zavatra afangaron'ny zareo koa le am'le le rehefa misasa izy. Misy zavatra ampiasainy rehefa misasa. Fa ny ohatran'ny eo amin'ny fokontany ao amin'ny firenenan'ny Ampefiloha zao a, manahirana indray koa zao ny rano. Zay teo ohatran'ny maheno an'le rano ranon'olona teo a, ohatran'ny hoe tsy hay tsy mahavoa anay zany. Meny amin'izay zay zo meny zay. Rehefa maraina tsa mihitsy koa. Rehefa alina be vao misy, de maraina indray tsa misy koa. I Francis efa efa-taona niaina an'izany. Ary any Ampefiloha eny ve mba misy manao lavadrano? Tsy efa-taona? 10. Ny ao Ampefiloha. 10 taona zay, 10 taona zay. Raha ohatra Taona ianao niainanay an'izany. Raha manao lavadrano ianao zao aminay a, Sa rano kanala tany miakatra avy any? Ray metatra eo eo a, de mahita rano ianao, ary rano madio be le izy a, efa filtren'le tany zany. Fa io tsy azo atao inoninona io. Satria maimbo gasoil. Mety ny rano nandrian-tany président Lucien io e. Zay nge hono tsy ory rano fa misy rano nandrian-tany. Ka maninona raha ohatra ka mampiasa filtre? Eny e, satria Azo moa zany atao aloha efa zany e. ataon'ny olona rehetrarehetra aloha zany am'izao fotoana izao Misy e. an'le zatra nampiasaina taloha iny koa nge nalaza e. Le ina moa ny anaran'ilay tavoahangy mangamanga kely iny? Ina moa ny anaran'iny? Sirop? Ah, sirop. Sirop, ah, mbola misy ny sirop hatramin'izao a. Ay. Hein, ary Tsy izy daholo de izy. tsy de nalaza intsony fotsiny. maromaro ary Io gel- ny anarany fotsiny samy hafa fa sirop nge marque zay tsy mpanohana ny fandaharana fa azonao atao nge ny anay Fa ny anay zay sirop atao no manohana ny fandaharana. Ah, ohatra fotsiny zao a, ameko sopapa zany ny olona Tsy rehetrarehetra sirop e. le- Ny anay sirop a, nge manana produit lavadrano anatin'izy. zahay de mividy an'ilay sirop, miala tsiny fa manonona an'izay, mividy an'ilay sirop Azo le tononina kely, iny ko. le kely, ah sao de hoe lazaina hoe manao dokam-barotra ka nahazo vola tany indray. Mahazo le kelikely ohatran'izao izy, mahita anareo amin'ny sary Mahazo ohatran'iny. De araraka ao anatin'ny lavadrano iny ray manontolo iny. Tonga de araraka ao daholo iny ray manontolo iny de miandry eo amin'ny 30 minitra eo de azo ampiasaina le rano ao anatin'ilay lavadrano ao. Fa mila fantapantatrao kosa aloha le rano ao anatin'ny lavadrano hoe ohatrohatry ny ahoana Ohatran'ny ny fatran'ilay izy. quantité-ny ao e. Ah. Fa sao de rano kely ny ao ko rarahanao sirop be dia be fa rehefa ampiakarinao avy any le izy a, henoy ny fofony. Fofony le izy a, ka rehefa henonao hoe rehefa tsy henonao loatra intsony le fofona chlore satria eau de javel ange izy iny e, de azonao ampiasaina am'zay ilanao azy a ny le Ny rano fanaovana anazy, ny rano ray seau de ray sarony no alefa ao. Zay ny izy. Ahoana? Asiany le fotsiny. Io ny anondrahana ilay izy ka. Raika pisily kely iny. Ah, ka ireny tandroy ireny a, ny olona avy any atsimo any moa zany lazaintsika fa tandroy foana ilay izy a, hisy ny hetsika ampahafantarana ny hoe iza marina ny Antandroy, inona marina ny faritra Androy, maninona no izany no ataon'ny olona firesahana rehefa miresaka hoe kere, isan-taona izao ohatran'ny miverina foana izany resaka izany, ary ahoana ny fomba hoentina hampandrosoana an'izany faritra Androy izany. Ho avy io resaka io ato ho ato, efa mikononkonona amin'izany ry zareo fikambanan'ny Antandroy eto Antananarivo eto a, misy moa ny fikambanana antsoina hoe Sahiry izay efa niforona tany amin'ny andron'ny Mbasa. Tadidintsika ry Salala sy ry Vaovy Ry Salala zao hanao sy Miholy cabaret, a. sy ry hein, ry zalahy reny no namoromorona an'izay tamin'ny fotoan'androny de efa mitsangana ara-dalàna izy io tato anatin'ny folofolo taona teo eo io fikambanana Sahiry io. Solidarité des artistes issus de la région Androy, raha tsy diso aho, zay zay ny fana- Lava koa zany lava zany. Zay ny fanalavana an'ilay izy. Solidarité des artistes issus de la région Androy, Sahi- Sahira. Ahoana zany Sahira le ty? Sahira le izy. Inona le Y Sahirana farany? be zany. I feel good. Inona le Y farany le ty? I point sy tout. Ay, iny le an'iny Badekam iny e. Hein? Mister Sahira. Ao daholo zany zalahy reny hatramin'ny koika ao daholo. Aza adinoina fa i Tsimiholy eto Antananarivo amin'izao fotoana izao a. Ny- Ary monina sy Fa Sahira koa nge ao anatiny e. I Ah, Sahida. tsy de sahirana loatra zareo. I Sahida ao anatiny io a. Alefaso. Mister Sahira le ty. Alefaso any amin'ny pub le ty a. Mpamorona ianao, mpandraharaha, mpanao asa tanana, mpikaroka. Isika rehetra dia mpitondra famoronana, hevitra, fahaiza-manao sy haitao vaovao entina hanatsarana ny fiainantsika andavanandro. Ny OMAPI dia manampy anao amin'ny fomba sy ny dingana rehetra hiarovana izany sy hahazoanao ny mari-pananana. Izany irery ihany no ahafahana misitraka sy miaro ny zonao manoloana ny tsy fanajana sy ny fampiasana tsy ara-drariny. Tongava mandrakitra an-tsoratra ny zava-noforoninao aty amin'ny OMAPI Ambanidia na antsoy ny laharana 22 335 02 fa manampy sy miaraka aminao ny OMAPI. Ndao arovana ny famoronana mba hanosehana ny fifaninanana an-kalalahana. OMAPI. Mafana ny andro ô! Kapakapa maivana any Aigle d'Or indray izao no malaza a! Modely vita amin'ny hoditra 100%, vita malagasy 100%, tena mafy nefa 5300 ariary monja. Stylé daholo ô! Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Hiaraka hifaly amin'ny sakafo feno otrikaina isika amin'ity faran'ny taona ity. Hazan-dranomasina vaovao isan-karazany, tsara kalitao nefa mora. Crevettes, calmar, poulpe, tranche sy filet de poisson hifampizaran'ny mpianakavy sy ny mpinamana. Tongava ary misitraka fihenam-bidy 5% mandritry ny fety eny amin'ny Jumbo Score, Shoprite na ireo Sopromer 44 akaiky anao. Sopromer, mora, azo antoka, be isafidianana. LCS dia mitady animateur, animatrice commerciale. Fepetra takiana, lahy na vavy, 21 taona, diplaoma baka farafahakeliny, efa nanao ny asa animateur na animatrice de vente na koa commercial. Raha mahafeno ireo fepetra ireo ianao dia afaka manatra CV-nao misy sary tapaka. Manomboka ny alatsinainy 11 janoary ka hatramin'ny zoma 22 janoary 2021 amin'ny ora fiasana alatsinainy hatramin'ny zoma. Azonao atao ihany koa ny mandefa ny CV-nao amin'ny alalan'ny adiresy mailaka recrutement@lcs.mg. Toerana, Bâtiment gris, deuxième étage, akaikin'ny Espace médical Ambodivona. Fanazavana fanampiny, 034 99 750 46, 034 99 750 44, amin'ny ora fiasana. Canal Plus, n'aiza n'aiza eto Madagasikara. RTJ amin'ny 8 maraina. Manaraka hatrany ny RTJ isika tompoko. Tonga eo amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao indray isika araka ny fotoana nifanomezana. Alakamisy faha 14 ny volana janoary taona 2021, ankafaliana tompoko ny hiarahabana antsika rehetra mpihaino ary hanasana antsika rehetra ihany koa hanaraka ny fotoanan'ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny RDJ. Nisy ny filankevitry ny minisitra izay natao teny amin'ny lapam-panjakana teny Iavoloha teny omaly ary dia hifantoka tanteraka amin'izany filankevitry ny minisitra izany ny vaovao eto amin'ny RDG amin'ity andiany ity. Tao anatin'izy io no nampahafantaran'ny filankevitry ny minisitra fa 30% ny mponina any amin'ireo kaominina vitsivitsy any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara dia efa nanomboka nifindra monina mamonjy ny faritra avaratra sy ny faritra andrefan'ny Nosy efa hatramin'ny taona 2015 no mankaty. Izany dia araka ny fanadihadiana nataon'ny OIM. Saika isan-taona rehefa main-tany dia tena miantomboka ny fifindrana-monina satria misy ny fahasimban'ny tontolo iainana vokatry ny fiovaovan'ny toetr'andro, ny tsy fanjarian-tsakafo. Isan'ny miteraka olana any amin'ireo faritra tena hoe tsy maintsy hifindran'ny olona monina, izay tsy maintsy ialany ihany koa ny tsy fanjariana eo amin'ny lafiny ara-toekarena sy ny lafiny ara-tsosialy. Ny filankevitry ny minisitra dia manambara ihany koa fa tany am-boalohany, lehilahy no maro tamin'ireo mpifindra monina ireo, saingy nitombo isa izany ka lasa fianakaviana iray manontolo mihitsy no mifindra monina ankehitriny noho ny antony maro samihafa, toy ny hoe faharavan'ny tokantrano, ny tsy fahampian'ny hoenti-manana ary ny fikorontanan'ny fiarahamonina vokatr'ilay fijanonana irery any amin'ny tany nialana ravinahitra na ihany koa amin'ny tany niaviana honenan'ny fianakaviana. Noho ireo antony ireo dia mivoatra ireo karazana olona mifindra monina eto amintsika ary matetika dia ny avy any atsimo no mandeha mankaty avaratra kokoa. Hita izany tamin'ny fanisana natao ary dia mivoatra hatrany izany tarehimarika izany, mivoatra ihany koa ireo karazan'olona mpifindra monina ireo. Ny rehetra dia samy mahatsapa fa ny tsy fanjarian-tsakafo no tena fototra ary ny antony dia noho ny fahamainan'ny tany sy ny faharatsian'ny tontolo iainana. Noho izany indrindra, ny Filankevitry ny Minisitra tamin'iny omaly iny dia nanapa-kevitra fa hisy ny vaomiera manokana iraisan'ny minisitera isan-tokony amin'ny fanampiana azy ireo sy ny fanarahana ny fipetrahany any amin'ireo toerana nosafidian'izy ireo hipetrahana toy ny hoe any avaratra sy ny any Bongolava izay afaka mandray fianakaviana miisa hatrany amin'ny 1200. Misy filana mpiasa maromaro manao asa tanana sy asa fambolena any Tsiroanomandidy ohatra ka izay vonona ny hamboly dia azo atao tsara ny manome azy tany amin'ny alalan'ilay antsoina hoe titre vert ahafahan'izy ireo mamboly sy miavotra. Tsy azo amidy na anaovana sehatra hafa asa hafa sy ankoatra ny fambolena ny sombintany azo ao anatin'ity hoe titre vert ity. Araka ny tatitra ara-tsosialy voaray ihany koa, hoy ny filankevitry ny minisitra, ny mponina avy any amin'ny faritra atsimo dia tsy mahafoy ny tany nipoirany. Noho izany dia hafainganina indray koa ny fametrahana ireo zaratany ambolena sy ompiana mirefy hatrany amin'ny 1000 metatra tora-droa isam-pianakaviana ary izany dia hatomboka ao Ifotaka. Izany natao dia hoe hitazomana ireo olona mbola tavela any mba tsy handeha aty amin'ny resaka fifindra-monina ary hiaina ara-dalàna ao anivon'ny fianakaviany sy ao anivon'ny tany niaviany. Ireo rehetra ireo dia midika fa tsy maintsy misy ny fepetra takiana avy amin'ny rehetra momba ity fifindra-monina ity. Ho an'ireo mandalo eto an-drenivohitra izay hihazo ny faritra nosafidiany nefa lany vatsy dia noraisin'ny Ministeran'ny Mponina sy ireo tompon'andraikitra isan-tokony izany tahaka ny efa natao tao Fianarantsoa ny fanampiana azy ireo hamonjy ny faritra nosafidiany. Ny filankevitry ny minisitra omaly dia niresaka ihany koa momba ny karnem-pokontany. Tsy maintsy manana karnem-pokontany ny tokantrano rehetra manerana an'i Madagasikara rehefa manao raharaha ara-panjakana ahafahana mandrindra sy mandamina ary mamaly ny filan'ny mponina indrindra eo amin'ny biraom-panjakana. Hivoaka mialohan'ny faran'ny volana ny ampahany voalohany amin'ny karnem-pokontany vaovao. Hisy ihany koa ny antsoina hoe fokontany pilote hanombohana izany ao anatin'ny tanànan'Antananarivo Renivohitra. Fiaraha-miasa eo anivon'ny Savanaraha eo anivon'ny Fiadidiana ny Repoblika na ny PREA, ny kaominina sy ny minisiteran'ny Atitany ary ny Fitsinjaram-pahefana ary ireo minisitera isan-tokony izay mifandrimbona manao ny fanisana isan-tokantrano ny taona lasa teo no entina manatanteraka ny fanomezana ity karnem-pokontany ity. Momba ny fiarovana ny tontolo iainana. Amin'ny faha 19 ny volana janoary amin'ity taona ity 2021 no hanokafana amin'ny fomba ofisialy ny taom-pambolen-kazo 2021 ka any Taolagnaro no hanatanterahana izany. Amin'io fotoana io ihany koa no hanaovana sy hanombohana ny andron'ny fambolen-kazo any an-tsekoly na ny journée de reboisement scolaire manerana an'i Madagasikara izay mitondra ny lohahevitra hoe mamboly hazo tia tanindrazana mandoro ala mandoro tanindrazana. Maro ny fahasimban'ny faritr'ala sy ny tontolo iainana eto Madagasikara, saiky manerana Nosy mihitsy izany, indrindra fa any amin'ny faritra atsimo amin'izao miteraka ny fifindra-monina izao, miteraka ihany koa ny haintany, ny tsy fanjarian-tsakafo ka mila anaovana ezaka lehibe sy ezaka goavana izany, hoy ny filankevitry ny minisitra omaly. Noho izany indrindra, rehefa natao ny fandaminana rehetra sy ny maha zava-dehibe ny fiarovana ny tontolo iainana no ao ambentin-dresaky ny filankevitry ny minisitra ka noho izany indrindra dia hihemotra andro vitsivitsy ny fampahafantarana ho an'ny rehetra ilay fandaharanasa PEM izay efa nilokalokana fa ho ampahafantarina ny olom-pirenena sy ireo mpiara-miombon'antoka amin'ity volana janoary taona 2021 ity. Fa nisy ny fandaniana ny volavolan-dalàna sy didim-panjakana ihany koa teo anivon'ny filan-kevitry ny minisitra ary araka ny tolo-kevitry ny fiadidiana ny Repoblika dia noraisina ny didim-panjakana mametraka eo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika ny ANAF na ny Agence Nationale Anti-Fraude. Izy io dia mba atao hanara-maso ireo hosoka sy hanenjehana ireo mpanao hosoka araka izay voafaritra ao anatin'ny lalàna. Hanao fanadihadiana rehetra manodidina ny hosoka ny ANAF ary hiara-hisalahy akaiky hanatanteraka amin'ireo sampan-draharaha mahefa hampihatra ny lalàna araka ny fahefana nomen'ny lalàna azy ireny. Fa araka ny tolo-kevitry ny minisitry ny Atitany sy ny Fitsinjaram-pahefana dia noraisina ihany koa ny didim-panjakana mametraka ny hoe Ivom-panajariana ny tanànan'Antananarivo sy ny manodidina. Io dia antsoina hoe IPAM ho anisan'ny fikambanana reconnue utilité publique. Fa toy ny mahazatra dia mbola misy hatrany ny fanendrena olom-panjakana ambony eo anivon'ny filankevitry ny minisitra ary izany dia natao teo anivon'ireo minisitera isan-tsokajiny, teo anivon'ny minisiteran'ny fiarovam-pirenena, teo anivon'ny minisiteran'ny Atany sy ny fitsinjaram-pahefana, teo anivon'ny minisiteran'ny mponina sy ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy ary teo anivon'ny minisiteran'ny serasera sy ny kolontsaina. Nisy ihany koa ny fanendrena teo anivon'ny sekretariam-panjakana eo anivon'ny minisiteran'ny fiarovam-pirenena misahana ny zandarimaria. Lafiny fahasalamana kosa no hanohizantsika ny fampahalalam-baovao. Marobe ireo sahon-dresaka mitranga amin'izao fotoana izao momba an'ity coronavirus ity. Na izany na tsy izany, mila tony ny rehetra eo am-panaovana ny fepetra sakana sy ireo fepetra rehetra tokony ho arahana momba izany fiarovana ny tena sy ny manodidina izany. Nampahafantatra ny teo anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka fa tsy misy afa-tsy ny fanatanterahana ny fepetra sakana no hany vahaolana aloha ho an'ny tsirairay avy ary io fanarahana ny fepetra sakana io dia miainga amin'ny sitrapon'ny tsirairay avy. Noho izany indrindra dia hanomboka hihamafy ny fanenjehana sy ny fampahafantarana ho an'ny rehetra fa tena ilain'ny daholobe izany fepetra isan-karazany izany. Eo indrindra no mahatonga ny hoe fanaovana ny asa iombonana ho an'ny rehetra izay tratra tsy manao ny arovava orona nanomboka tamin'ity herinandro ity. Ho an'ny hoe fiarovana isan-karazany dia manomboka indray izao ny fisokafan'ireo ivon-toerana fitsaboana eto Antananarivo Renivohitra, indrindra fa ny ery amin'ny. amin'ny Village Voara, eo ihany koa ny fandraisan'ny any anivon'ny CSB ii eto Antananarivo Renivohitra eto ny amin'ireo marary izay ahitana soritr'aretina. Tsara ny mampahafantatra ny rehetra hoy ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka fa tena ilaina dia ilaina tokoa ny manatona ny toeram-pitsaboana rehefa misy ny soritr'aretina na ihany koa manao ny fitiliana mba hahafantarana ity resaka fipariahan'ny virus-n'ny corona ity. Fa nigagana ireo olona izay tsy manao ny arovava orona tamin'iny omaly iny teto an-drenivohitra ary dia nentina tamina fiara lehibe izy ireo ary dia nampanaovina ny asa iombonana ho an'ny tombontsoam-bahoaka. Izany dia fanadiovana ny tanàna, eo ihany koa ny fanadiovana lakan-drano, ny fanadiovana toerana iombonana toy ny zaridaina. Ireny rehetra ireny dia natao ho fanajana ny lalàna ary famerenana indray ny fahafahan'ny rehetra mahalala tsara ny atao hoe soa iombonana. Ireny rehetra ireny ihany koa dia noho ny fahasalamana fa tsy hoe noho ny tahotra ny mpitandro ny filaminana ary ilaina dia ilaina tokoa ireny rehetra ireny hoy ry zareo mpitandro ny filaminana nanao ny fanasaziana hatramin'iny omaly iny. Olona mihoatry ny 1000 no tratra tamin'izany ary mbola manentana hatrany ny mpitandro ny filaminana fa tsy filam-banona izy ity fa ny fahasalamana no voalohan-karena. Faranantsika eto indray ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RDJ ary dia omena fotoana isika tompokolahy sy tompokovavy afaka adiny roa indray ho an'izay vaovao izay. Mandra-piresaka ary ho amin'izay fotoana izay indray. Seria. Leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny be zany. Rivo-baovao! Manao nareo ahoana raha bitsy? Arahaba Za manao imitation an'i Fararany Dama dia tsy haiko mihitsy le farany amin'ny mihodinkodina. Eny e fa. Azo atao nge lesy dia ampipinay. Ah, ohatran'ny lasa ohatran'ny Ah, saka eh. amin'ny any ambony tafo zany. Sarotra le izy ka. Saka mahasavy. Sarotra fa. Za zao mba miezaka manao imitation na zavatra hafa ankoatry ny olona. Ay. Ah, dia Fararany Dama ny anarako azy aloha. Ee, tsara aloha le izy fa le le seza le mikoikoika le na le latabatra varavarana mikoikoika iny aloha ianaro. Koikoika le le rehefa sokafana zany varavarana de mikoika izy. Ka nefa tsy aleo ve manao tsy aleo tsy aleo manao hira raha koika ihany. Manao hira? Raha koika aloha hira fa fa misy varavarana sokafana zay ao amin'ny tantaran'ny Radio Madagasikara dia mandroso ianao. Petrapetraro ianao. Dia ataovy koa ny imitation an'le feon'le vehivavy mandeha iny hoe. Fa tena le hitan'ilay zany le fikapohana moka iny de misy soratra hoe sosimabi. De Fa angaha tsy tanana ny kohana fikapohana amin'io moka? lava lava io de kohana de ohatran'ny doro tanety. Zay ndray le mikapoka moka. Fa tsy ampoizina. moa le manao zao. Zavatra mihitsy. Fa ahoana no lasa ohatran'ny doro tanety ahoana no le le frappe mousse ireny a. Eny oa. De misy an'le soratra hoe sosimabi sa inona le mpamboatra azy iny a. De alaivo ny hohana ekibe a. De ampandalovy eo amin'le soratra hoe sosimabi. Manao hoe ohatran'ny doro tanety mihitsy. Zany hoe Hay le feony. Mpanao film hein. Ah. Tena Ela aloha aza mampiasa S mihitsy amin'ny raha vao manao zavatra ohatr'izay. Aza manjary mitovy daholo izy rehetrarehetra. Aza mampiasa S mihitsy aloha. Ay. Tsy ratsy tsy mety nge. Ilay izy mbola imiteko indray. Ah eny e. Fa elah zany an, ny zavatra tsikaritra amin'lah dia mampiasa S elah na tsy Eh, fa ilay sa mbola tsy naheno an'i Rakem manao imitation anah manao feon-dRavalo. Ah. Ah, sarotra tanterahina be. Asio kely hoe. Eh, andraso aloha. Tsy mety koa raha Iza? Iza manao iza manao imitation ny président Ohatra Ravalo? hoa, hoe i Raki any Ankadivato a, Ah. manao imitation anah Ah. rehefa za manao feon-dRavalo. Eh. De misy bandy serveur any Antsirabe koa ao amin'ny Argo Antsirabe. De ataon'lery ny feoko. De mampime amin'ilay izy nge de zao hoe Rakoty a, haiko ny manao imitation anareo rehefa nareo manao feon'i Javelbe ohatra. Lery. Fa tena mahalatsaka ihany ilay izy a. Ary ilay izy azo atao sketch mihitsy koa. Hoe zao ty bandy ty, de hanao imitation anah, izaho rehefa manao feon'i Marcelo ao amin'ny De ataonao le izy. De De mbola ataoko mety indray le hitatra izy ihany nefa. le izy. Ah, tsy afaka ataoko le izy ka. Eny, Tena sarotra e. ataonao le ataony a, zay tsy Zany mandeha am'zay laoniny fa tiany zalahy ihany. Ka le olona miara-mahita eo indray no mety am'izay. Ho an'izay miara-mahita. Ohatranà ange tsinona ny olona tsy mahita zao fa za le mpanao imitation ana caleçon tranainy le miaha amin'ny fanazan-damba e. De ohatry ny ahoana fanaovana azy zany? Rehefa alana teo le izy de alaina amin'ny tanana ila. De haiko le, haiko le. Hitanao rehefa miaha eo amin'le fanazan-damba le caleçon tranainy a, ka ny lokony somary fotsy gris ireny. De misy kitapo kely izy. De mihantona izy ohatr'izao. Eny De amin'ny maina be ny andro de izao. alainao izy. Maina izy a, de tavela iray andro teo de mbola maina koa izy rahampitso. De alaina amin'ny tanana ila izy rehefa ho alaina. Manaraka ohatran'ny crêpe kely ohatran'ny Izy tonga de manaiky izy hoe zao Inona le ihany re zavatra hohanina zay. le any amorontsiraka ireny, pakopako. Pakopako ireny. Tena ohatran'ny pakopako. Alaivo moramora ange. De sintoniny. De manaraka Izy zany mihitsy ka. Ary tsy izy irery no manao an'izay fa na ny Indrindra fa rehefa ihany leo eo le roa fotsiny maina ny be. ananany ireny. Fa Mijoro ihany izy io e. Telo angaha. Inona? Misy Rainibozy. Bozy inona e? Kilaotin'ny Rainibozy a, roa ihany. Rehefa tsy manao an'le mavo be izy a, de le maitso be. Ay, akoho lahy. Rainibozy Inona ny zao le anaovanao ty? zavatra hafa fa Inona zao le anao ty? Inona? Inona zao ty anaovanao ty? Boxer. Le mangamanga. Zao zao le menamena no mi Ya. Ny Ary maninona zavatra aloha Honorah ty tokoa no tsy mba manao fianarana feon'olona hafa fa Goty ihany no manao. Maninona raha mba manao koa Honorah zao ohatra hoe Mahay aho ka. Za ange nanosany nanao voalohany mihitsy e. Ataovy hoe feon Tintin. Tintin, Tintin, Tintin. Ny izy io a nanana safidy izahay. Mahazo manao mahazo manao pub. Mahazo manao nanao safidy izahay hoe tiantsika ty kilalaontsika. Ty ny kilalaontsika dia eo ihany tsika tsy mandeha lavitra eo. Fa iry kilalao an'i Gioty, iry kilalao an'i Francis, azonao? Tamin'izany. Tsy mifampaka kilalao. Tsy mba fangalatra. Ah, mahazo mangalatra kilalao ny Zay hafa ka. contre zoera tamin'ny Haja taloha dia variana be dia kay zoeran'ny lery 13 eo ambony. Fa variana. Mametraka tsy moramora lery mametraka. Misy mpijery amizay zao miteny 13 ange. Mahagaga koa tamin'ny zoera taloha tsisy verification be zany hoe Hoe firy ny an'lah ve? Firy. Ohatran'le manao domy zany de tsetsenana Fa zay nangalatra Rainibozy a. Tsetsenana taitsofina le mason-domy. Tsy zany nanao an'zany. Tena ratsy nama Rainibozy koa. Tsetseman'ny taitsofina ao ny mason-domy. Tsy izaho any nanao an'zany. Tena Zatra tiako be letsy zany. zay. Rangahy zany. Ah, tiako tenenina hoe tena mbola tsy azonay an-tsaina indray zany a. Tsetsemana Zany hoe raiso fotsy eo kosa aloha a, na roso fotsy a. Raiso fotsy raha tsetsena Raha ny maromaro maso enina. izy sarotra be. Raha bandy matsetsina double enina kosa efa tena bandy be lavakorona be tena. Taitsofina anie ny resahany fa fangaro marikoriko e. Fa inona ny domy taloha tsy mainty? Ah, na izy Fotsy le ohatrohatran'ny ny masony. volontany ireny dia mitovitovy loko amin'ny taitsofina ihany, mavomavo antitra. Fa inona ny lokon'ny taitsofina Rainibozy? Mavomavo antitra ireny. Ajanony le reto zany resaka zany. Tena Samba indray izy dia raha zao. rambo. Double enina sy double dimy dia tsy ampy ny taitsofina. Tonga dia mihoatra hoatra ny lavaoa. Any am-boaty any maka. Ah, somary virena kely le resaka anankiray teo Rainibozy a. Satria izay rehetrarehetra dia nanao daholo. Na i Eric aza nanao Tamin'ilay mbola gagesa. Eh, nanao daholo i Eric nanao ny feon'i Dadabe Manandafy taloha tany. Izahay tamin'ny mbola tsy nifanena amin-dry ry Goty a, dia nanao an'i izy ry Prime non, minisitry ny atitany a, eh. Nanao daholo izay. Misy ame, eo, Zavatra mitadidy azy. be dia be a, zavatra azo lazaina a. Tamin'izany, Tena marina. mahafinaritra daholo izay izany tamin'izany. Fa rehefa tena nandeha izany dia hoe ndao tsika ho ato ka. Dia sasany rehetra hoe ry makatsy dia ty makaroa. Dia tsy Samy mifampizara andraikitra. Eh, mifampizara andraikitra. Dia rehefa mandeha manao fampisehoana izany ireo telo ireo indray andro dia hitanao fa ho feno tsara. Fa tsy hoe ry miditra avy any hoe zao ah ny zavatra lazaina aorianany ina zavatra mitranga. Dia miditra indray le tarika Gottlieb indray. Zao indray ah! Dia miditra indray tarika Francis. Fa efa nisy tokoa Anao aloha e. an'izany e. Fa efa nisy tokoa aloha e. Eh. Tany amin'ny taona 92 tany, Nanao ary nanao Dadatoa fampisehoana. Noël. Dia misy olona iray izay, dia, ah, tsy, Tsy eh, olona iray Dadatoa izay, Noël. mpanao imitation koa izy. Ah. Nanahirana tamin'ilay izy dia izao, tena nampalaza anà be mihitsy tokoa ny le hoe Porthos sy Céline Ratsiraka tamin'izany. Fa izy guest. Izy no mandroso aloha am'le fampisehoana. Nataony le tia. De nisalasala ny tena zany hoe mbola ho ataoko ve sa tsy, satria misy mpijery ao indray kosa, mbola tsy Facebook tam'zany. Ataoko koa le izy ohatrany efa makamy satria efa nataony. Efa nataony teo. Nefa io le Fa le karazany zavatra atao nga mitovy. Eny, feo e. Le feo mitovy. Ka ny feo Fa ny resaka ho resahana. Texte samihafa. Texte samihafa ka. Fa na izany aza de rehefa no tao amin'ny coulisse zany de tena ny tena ialako izy de tena atao le Céline zay. Rehefa fantatrareo koa fa mba tena fataoko zay. De ko samy manao le izy. Toy zay ny an'lany hoe tokony voay be sy ohatra zany, fa ao anatin'ny tontolon'ny fampisehoana, raha ny tena marina, malalaka izy io. Fa saingy misy ny atao hoe honnêteté intellectuelle zany eo amin'ny fomba hitondrana ny zavatra zany e, zay tsy midika akory fa tsy maintsy ho zay no izy, fa toetra tsy voasoratra ny tokony ho izy. Fa Rainibozy kosa angamba nanamarika hoe izaho raha hanao dadabe de tsy maintsy manao feona dadabe kosa miaraka amin'ilay déguisement kely Ka ataoko. mijery ny Honora za rehefa manao tambanivohitra reny, manao bila tanana, manao bila tongotra, nefa olona tsy bila tanana tsy bila tongotra akory izy. Ka iny ange Ary le Honora geste kely tena aloha tsy e. mampime mihitsy amin'ny voalohany a. Fa De ianao zany ohatran'ny kamokamo miandry a. Fa rehefa miainga izay ny démarrage an-kotiny ao amin'ny ora faharoa ao. Tsy azo, tsy azo fera, tsy azo tazomina. Tonina fotsiny hoe Libéral izay mihitsy. Tandremo a. Ary efa nahita hevitra zay hoe asiana kofehy zany mifatotra amin'ny patalohako na ny akanjoko de rehefa kofehy zany tsy hita maso zany hoe le fanjonono reny iny manarany reny iny ny iny ny fanjonono iny de tati-pitana iny de rehefa iny zany henoko hoe sotosotomy zalahy de hoe de barakay hoe mialà am'zay. Zay fa efa tena henjana be. Efa nahita hevitra mihitsy zay ka. Efa nisy bandy nihazakazaka aloha teo amin'ny devant scène hoe manao an'le hoe ok zay. Le T, grand T, eh. Iny ndray mbola mipetahana hoe inona moa ny dikany ohatran'izao ha? Inona ny dikany ohatran'izao? Mahafinaritra ihany vaovao am-panatanjahantena na izany ary aloha rehefa mba mahita sarin'i Mathiasy Ndremamy miaraka amin'ny ekipan'i Paris Saint-Germain. Mahafinaritra le sary. Mahafinaritra satria io lery ohatran'ny lery mihitsy koa no tena goal be. Mahafinaritra ny sary satria mba io, satria fantatritsika tsara raha division voalohany amin'ny baolina kitra, tao i Franck Rabarivony, tao ry Rabesandratana, tao ry Arsène Malabary, tao ry Bolida, zay no tadidiko raha hoe première division zany. De amin'izao zany mbola tsy tena milalao izy fa efa ao anatin'ny feuille de match izy i Mathiasy ao amin'ny Paris Saint-Germain mihitsy kosa, nefa aloha ao Frantsa aloha zany. Ny mbola fanantenana zany de efa Hono Aletsy. mitaritarika ihany ange tony. Hono Aletsy, reo olona nitonotonon'ny lahy teo reo malagasy daholo reo a. Eny e, malagasy, misy malagasy Fa- tena avy ety ohatra ny Malabary. Fa misy indray malagasy teraka tany. Fa Fa reo tena ve nationalité afaka malagasy satria amin'ny herintaona ve reo bandy reo ty Mety ho tafiditra Barea. Mathias zao mbola ohatra afaka atao Barea. opérationnel tsara amin'ny teny vazaha ve, satria zavatra hitako tamin'ny voatonoko teo gazety zao a, Mathias ohatra. Ohatran'ny hoe na lasa niantso Mandika teny. hiantso tanora madinika inga Dupuis. Dupuis. Niantso- Ohatra nge Tsy Mathias maintsy zany zao e. manomana anie. Ohatra hoe Mathias zao zao ataontsika goal miaraka amin'ny Barea e. An? Ny tombony tonga de be efa fantatry ny olona hoe ao amin'ny PSG bandy io. Zay nge tena ilaina koa e. Ny fahaizana moa zany tsy inona, araka le resaka nataontsika omaly, ny étape na ny dingana ataon'ny mpanao baolina rehefa any amin'itony équipe itony, de any amin'ny équipe zandriny izy a, de avy eo izy miditra équipe zandriny a, de avy eo izy miditra équipe faharoa a, de avy eo izy manao any amin'ny mbola tsy pro, de avy eo izy manao contrat pro am'zay, le manao contrat pro a, voaantso izy indray maraina hoe Mathiasy, mandalo any amin'ny birao elah. Tonga ao amin'ny birao izy de manao sonia am'zay fa mandray vola isam-bolana izy ao amin'ny club io. De zao izy zany zao tonga ao amin'le étape hoe ao anatin'ny équipe A izy, de ao anaty feuille de match satria naratra le bandy anankiray, izy zany troisième goal angamba, de izy le mipetraka eo amin'ny banc reny, ohatrohatran'izay ny étape-ny zareo a, satria anisan'ny centre de formation ngeza ny tompo Paris Saint-Germain tony. Efa zava-dehibe zany satria ny fitaovana le ry zao tandrifin'ny lohan'ny Di Maria mihitsy, jereo ke ty a, eo Di Maria zao miankina eo amin'ny voambolana mihitsy. Ka ny fanontaniako a mahakasika an'le Mahafinaritra foana any mieritreritra an'izany hovalian'ny ka. lahy na Efa hoe zavakain'le ry le Eny e, na le ry koa bandy mamaly an'ilay argentin. izy. Hein? Hoe Hoe ahoana le fanontaniana? i Ingahy Dupuis ve zany lasa hanao formation na joueur mihitsy? Efa tsara ihany Sa- ange. Tsara ihany le Tsy maintsy dingana ka. jerena teny zaho anie le relève. Eny e, jerena teny Satria zao. za manko le tanjona anatin'ilay izy anie hoe matoa ianao mitsirika ny aty an-tanàna aloha mba ahafahan'ireo mivoaka ihany koa mba mandeha any ivelany any mahazo an'ilay formation ngeza be. Satria aza adinoina fa ny any ivelany any nge no tena matihanina kokoa raha miresaka baolina kitra. Tsika lazaina fa mahay eto fa mbola be dia be ny lesoka antsika eto. Ny enganie a. Eo zany le hoe Enganie a. mijery any ambany fototra any zareo de mba misitondra de misintona de Ekenay mampiakatra. zany. Ny enganie a dia Zay ny le izy. mitohy. Za aloha zany zao ny zavatra teneniko amin'ny maha olombelona sy maha namana an'i Cédric. Ao raha Cédric. De mino aho fa zavatra tsy vetivety de mijanona io fa tonga de mitohy. Le inona? Zavazavatra ohatr'izay. Le resaka le détection sy le tournoi Doritos ho anao. Mijirika izy a, de avy eo izy Mijirika izy de avy eo de misy karazana structure anaovana fanofanana de avy eo misy tournoi satria ny olana amin'ny ekipa malagasy ne rehefa ohatra ka tanora 20 taona vao tena hita hoe mahay de le fihinanana mangahazo vomanga sy sandwich carotte tarorinan'ny entraînement. Fa ingahy ingahy Dupuis ve tena mandeha mitsirika mihitsy? Asany ve zany? Maro asa sahanina mihitsy ange izy, izay ange no nanao raha ho tenenina. Misy hoe sélectionneur moa zany de misy hoe Sélectionneur izy, Tsy izy ka, entraîneur izy, tsy maintsy mandeha mijery izy hoe Sady mpijirika, hoe iza koa mba mpanazatra, ankoatran'le efa any ivelany any ireny Fa le lazain'ilay zalahy teo hoe inona ny anarany teo? Ary akademia. Zany hoe lasa hisy fitangoronana mpilalao tanora maro any amin'ny toerana iray. De eo zany de manao fananana eo de ze ze mahay amin'ireo zany no ampidirina tsikelikely satria le zay nge le manangana an'le izy nge tsy anatina Tsy namaky an'ilay gazety aho manko hoe ohatran'ny lavalava mihitsy zany ny lalana. Ah, lava ny lalana ka manangana ny Barea Academy ianao de avy eo ireny ankizy ireny a, ezahana ze mba hivoaka an'i Madagasikara sy ny sisa hahazo an'le formation betsabetsaka kokoa de avy eo ireny mandrafitra an'le ekipam-pirenena rehefa avy eo. Ahoana raha lalàna Satria Mathias zany tsy avy aty a. Tsy hoe efa tava zay foana structure an'ireny zavatra ireny, zay ny procédure e. Mathias tsy Zay anie le taty a. mponin'ny Itaosy. Fa tao à Paris foana izy Samy a. eo ihany ko. Fa izy Malagasy a. Malagasy ray aman-dreny. Misy koa zao ny tovolahy kely avy any à La Réunion zay efa any Bordeaux any izy. Tena mahay izy. Izy de Malagasy koa. Tsy teraka teto izy fa teraka tany La Réunion. De tena Malagasy mpihira pop. Endrika. Fa izy tsy Fa mora ny tsy ampy, sintomina. ny tsy ampy ho Malagasy. antsika ange zany araka le resaka teo hoe tanisaina amin'ny tanana ila ny Malagasy nanao division 1 ary France anefa ny teneniko ary. Fa rehefa atso ato zany de mbola ho tanisaina daholo ny Emirats Arabes Tandremo Unis, ah. ny Tandremo re takoritsika lahy. Ambambany izy. Tandremo re fakomitsika. Eh, misaotra amin'ny tononkira aloha tamin'ny. Ataon-dralahy ndray raha vao lava resaka Satria ialahy. satria izao, Théo mihitsy no manome azy. Théo. Théo. Théo Théo. Théo Nanary. Théo e. Ay, le ay le anisany, le anisany nanao an'le izy koa izy, eh, ndray izy vao miany nety. Izy zany tsy mahatadidy ve ny tononkira ve? Ay, zay aloha mahatadidy e. Eny e, eo eo ihany Eo fa. amin'iny manko ny olana tamintsika tan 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 tan. Io, eo mihitsy ny tena fahavoazan'io zavatra io. Ka ny tena Efa tokony iverina mahalala am-pony an'iny. le izy. Itendren'ny pa ihany koa ako tamin'le 19 décembre zany izy iny angambany iny. Nitendry ihany koa i pa. Rapa zany a. Tsy rapa rapa tsy rapa goth zany a. Rapananahary. Fa rapa clavier izy a. Fa izy rapananahary. Ah. I botabota. De ity hoa misy surprise anankiray atolotra anareo mianakavy amin'izao fety laolona izao. Tandremo a! Tonga de vanavana be mason'le izy. Fa ataon'le izy a. De ny nandrasako tokoa teo amin'le tenenin'i Goth le hoe dum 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 dum. Ny rody amin'ny fo zany atsy, ny olo-marina voahoso-dratsy, fa ity reny tena angano. Misy fanondraka rano paoma. Yes, tena tompony ty hoa le asa. Hay le izy tena taizany, taizany le izy mihitsy le maty. Ary ialahy manao iray tanàna mifampiolin'olona dia za miteny mbola tsy eo. Tsy za fa zao efa mihinana iny a. Aksisika be zaza manao an'ireo dia. Ka sarotra le izy. Le zalahy re efa miandry fotsiny hoe ah, efa miandry fotsiny zany izy avy ato amin'ny ankavanako ato izy efa miandry an'le hoe Ray kilasy fampiolonolona entako rivotra ihany entako fiatavonavona mpivady manao de force ma entako rivotra ihany Tandremo a! Dia eo. Ah, zay. Dia volamena hono izy ohatran'ny 14. Lelika maty. Tandremo le. Resy mitarika fa tsy misintona ry ambadika Ka ry. eo anao raha eo anao raha mbola vao couple roa. Efa tanàna mifampiolonolona. Pub fa mijanona le izy a. Taona vaovao, finday vaovao! Tonga ny Tecno Spark 5 Pro miaraka amin'ny mémoire interne 64 giga sy RAM 3 giga, caméra 16 mégapixels sy selfie 8 mégapixels izay tena mazava be, batterie 5000 milliampère-heure, matanjaka tsara ahafahanao mankafy ny findainao mandritra ny tontolo andronao. Ny Tecno Spark 5 Pro dia natao amin'ny vidiny mirary tokoa sady mbola mahazo carte mémoire 32 giga maimaimpoana miaraka aminy. Tsy izay ihany fa mbola manana modely vaovao maro be toy ny Pop 2F, Pop 3 sy Pop 4 ihany koa ny Tecno amin'ny vidiny izay natao ho sahaza ny fahefa-mividin'ny besinimaro. Tecno, expect more. Mafana ny andro! Kapakapa maivana any Aigle d'Or indray izao no malaza! Modely vita amin'ny hoditra 100%, vita malagasy 100%, tena mafy nefa 3500 ariary monja. Style daholo! Aigle d'or, miaraka amiko isan'andro. Tombola Jumbo 7 millionnaire. Aza miandry intsony fa efa tonga ny lera. 7 tapitrisa ariary be zao ny fanomezana. Arahana loka maro tena enjana. Mandraisa anjara amin'ny Jumbo 7 millionnaire ianao ny 4 janoary ka hatramin'ny 14 febroary ho avy izao. Tsotra ny fandraisana anjara amin'ity. Manangona fonosana cube Jumbo miisa 10. Hanitra mifangaro na tsy. Ataovy anaty valopy midy tsara dia asio ny anarana feno, finday, adresy dia zatara. Maro ireo toerana ahafahanao mandrotsaka izany. Super Musique Analakely sy épicerie akaiky anao ihany. Misy koa eny amin'ny foibe JB na alefa amin'ny poste 82 83 Tsaralalàna ny valopy be dia be. Amin'ny 5 mars 2021 mijere TVM. Mandeha mivantana ny fisarihana amin'ny 7 hariva après-midi. Jumbo, mampatsiro ny nahandro. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Za tsy afaka. Ah, ah. Inona tsy nafaka an'izay tamin'iny? Ah, kakakakaka ihany zany zavatra zany ka. Ah, zavatra hafa zany zavatra. Ihany ara-tany. Efa valo sasany zao. Efa valo sasany zao. Manotompoko ianareo manana hetaheta hiteny miantso. Mandrosoa nareo manana hetaheta. Salama tompoko. Io. Le mikaikaika daholo ny olona tany amin'ny FFB. De Gottlieb ary miteny hoe vary tapakapoaka. De azavaiko le izy ary mampahatsiahy ny tantara kely aho. Tsy miaro amin'ny fitondrana Fa miaro ianao zay. fa tafaresaka zany tamin'ny le olona amin'ny nosy manodidina antsika ireo e. Hoe mahatonga an'io zany a nialantsika tamin'ny ny Comorien zao a, nisy Comorien iray zao tafaresaka tamiko a. Fa izy zareo kay tsy tena izy nahazo indépendant fa izy tsy tena niala tamin'ny département français loatra izy. Fa hitanao izy le nangataka an'le hoe chiffon entre les îles. Mahay amin'ny akorikôry tao ihany izy. Ka zay no tiako hazavaina hoe tamin'ny Gottlieb zao mbola nisakafo taminay tamin'izany tamin'ny Mogote efa 30 taona lasa zany a. 200 miso garni niasa tao amin'ny Star izy 2000 ny carnet isam-bolana. Dia iray zao miso garni zao goûter kely efa 5000 miso garni. Ka tiako hampatsiahy fotsiny aho hoe isam-bolana ao aminazy. Ataovy manany ihany kosa izy fa tsisy carnet na 2000 zany tao taona lasa le sandam-bola zany e. Dia hoe reo miakatra be dolara miakatra be ohatr'izany. Hafa zatra teneniny kosa na manany ihany aza. Ie tantara mampatsiahy fotsiny zany aho tamin'izany hoe le tsy ahoa le tsy mba omeo vantanao indray fa fa avy niasa tao amin'ny Star mantsy le ry tamin'izany de fampanany ihany zay fa raha aty aoriana mety efa tsy tadidiny intsony angamba fa mety Tsony kosa aloha fa sao de lazainy olona sérieux zany ka. Tsy ka. Tsy nisy ao mba omeo zany fa avy niasa. Fa tamin'ny 30 taona lasa le azavako le Tamin'ny 30 taona sandam-bolantsika lasa ity mihitsy. tsy niasa tao amin'ny Star zany e. Ah, mbola tsy Ka niasa tsy haiko tao na le taiza le izy fa tamin'izaho moa mogote zao efa lalam-baovao le izy de tiako hampatsiavina fotsiny hoe de 800 ny kapoaka vary a menomenona ny olona ka tiako hazavaina fotsiny hoe tsika tokony tsy niala tao amin'ny département frantsay zany. Zay fotsiny tiako hampatsiahivina de zay no mahatonga an'io na iza zany mitondra eo na za ary lasa filoha eo de ohatr'izao ihany vao maika ohatr'izao foana e tsy voafehy io e. Zay tapitra. Miala tsiny amintsika mpihaino fa tsy manany ihany be le bandy akory fa mitantara zavatra izy. De tsy milay ihany ny zavatra ohatran'ireny satria tsy ambikimikipy ny olona mandray an'le resaka fa tsisy nitrosa misy saotany am'le ry zany ka. Za zay lahy mihinan-kanina eny amin'ny Mongote zany. Za mba gaga sady Mongote zany tena mpatsivy kolery fa tamin'ny 30 taona lasa tsisy. Tsisy Mongote. Tsisy Mongote zany tamin'ny 30 taona lasa. Fa tao an'eritreritra Mongote. Mahazo anao pub. Audio. Eh, mandroso nareo e. Mandroso tompoko. Ah, dimy heures. De de salama aby e. Salama aby. Eh, eh. Zay nibory ve ao? Iza? Zay nibory. Zay nibory eo izy. Vona samy misy ray nibory zao moa. Vadika moa zany zay nibory de lasa bory zany sa lasa Bory zany de rainibozy ny hafarany. Rainibozy ny hafarany. Ndraika koa. De migetraka any amin'ny bory zany any sa any amin'ny rainiboziny. Eny fa nahatonona ny voako indray Tena se tamin'ny mahafinaritra anareo rehetra rehetra tafaraka ao tena zavatra isan'ny hitany ho anay mpihaino spécial be le maheno anareo be dia be tafaraka. Daholo zay kia. Mahafinaritra indrindra. Ter Stegen ange. Dia ny anankiray a, isan'ny. Mba firariako koa ny hiverenan'i Rambelo, Ony Rambelo ao amin'ny plateau. Hafahafa be le respiration an'i Tamoaly dia tena isan'ny nanaitra anah hoe waouh, fa nanino le rangahy iny? Enga anie ho salama tsara izy raha ohatra ka tena tsy fahasalamana no nahatonga an'izay. Dia hono hoa, nareo ve hoa, ny Gothlieb mihitsy indrindra indrindra, tsy mba manonofy an'izany hoe Etats-Unis d'Afrique izany? Etats-Unis d'Itaosy nefa misy kosa aloha e. Izany hoe ilay izy nirina tamin'ireny fotoanan'ny Kadhafi ireny a. Ny structure constitutionnelle an'ilay izy ohatranay nianatra lalàmpanorenana. Dia nazava be tamin'ny fotoana nitarihan'i Kadhafi ny resaka. Ie. Hatreo ihany. Fa tena io île resaka nosy malagasy aleo tsy tenenina intsony hoe îles éparses. Tena alika Ireo ny nosy îles malagasy ireo tena tsisy dikany ahazahoantsika an'ireo raha ohatra ka tena Etats-Unis d'Afrique fa mety any amin'ny 150 taona any aoriana. Tena tsy eo intsony aho. Na izy koa ary. Na le volamena iny Elah wa ary le ty a. Kadhafi aza efa hatreo. Elah wa le ty aza miantsoantso foana lah. Iza indray izany? Poltron ve? Ah. Mbola hiantso angaha dada? Izy niantso teo iny ka. Elah ny ty aza elah ny hafaran'ny lahy letsy le banty hamafy automobile. Fa nga mpiasan'ny sucrerie complante ke? Ah. Hamafy automobile hafaran'ny lahy. Allo. Ah, Eny zo- tompoko. ah, zokinay ihany hoa. Eny hoa manahoana. Ah, zao le anina e, maheno an'le vaovao sy ny karazany ah. Eh, laharam-pahamehana ve aloha izany carnet izany sa le sefo fokontany iza no ambony amin'ireo? Iza no tokony ho tontosaina mialoha? Tena marina. Tsy azonay izany. Tsy Zao e. Ny carnet. Tambin-karaman'ireo sefo fokontany any amin'ny vahoaka aloha. Ankoatran'ny hoe ahoana ny fomba hitodihana amin'ireto sefo fokontany manerana an'i Madagasikara ireto fa ny Sénat indray no voafidy aloha fa ny ahy izany any no tiako hatongavana mialoha ireo sefo fokontany ireo sao dia ireo indray aloha no laharam-pahamehana izay vao ilay cache-bouche-nareo. Any e! Izay izany no tena tiako hatongavana. Ny sefo fokontany moa izany zao. Sefo cache-bouche-na Eh, kely. Rahoviana sefo? Ay, mba mitodika kely any amin'ilay fitondram-panjakana hoe rahoviana no mba hanana eritreritra izy hoe hifidy sefo fokontany. Fa le Sénat mantsy zao efa misy programme an-drahalahy. Efa fantatra ange le atao filohan'ny Sénat ao le hitsipadoha lakan-tany amin'ny 2028 e. Ay, amin'ny 2028 io hotsipahany amin'izay satria efa tadidio raha ny tany. Za fa mahafantatra an'le atao eo mantsy efa naniraka olona hanadio birao sahady ny sasany ao amin'ny Sénat. Tena mpaminany. Zay rangaha. Fa ny sefo fokontany io tokony mba atao laharam-pahamehana io aloha zao. Sefo fokontany. Azoko mihitsy ilay zavatra tianao horesahana amin'ilay fahalalana ny drafitra. Fa le Ahafahana hira. mahita hoe misy ny drafitra sasany kosa. Ah, Ary drafitra tao tsy anatin'ny manaraka ny fomba nitondran'ny ankamehana Afrikanina ny Afrika ilay izy. Manomboka any amin'ny resaka Etats-Unis d'Afrique teo. Allô. Izay sefo fokontany. Allô. Manao nareo. Marahaba. Zay sefo Allô, fokontany. miarahaba zalahy olona tsara. Manao anie. Efa tsy hain'i Honora zay feo zay. Zaho ah, tena ino moa? Ombako manana amin'ny ampahany le lazain'le olona tsara teo aloha teo. Ary Roalahy izy teo resaka misy idirany tsara. Fa izao, tena choqué aho, choqué aho omaly. Choqué? Tena hitanareo? Choc, choc e. Halako ny manao. Le resaka hoe hoe tena za koa ohatran'ny sempotra ohatran'ny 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 président Rakotovao. Mangalatra telefaonina-ko. Mianatra Eh, Ary aza ka izao le izy mitoditodika a. fa manjaitra dia manjaitra. Ah, le hoe mbola tsy vita akory ny passation dia efa tonga avy any miaraka amin'ny bulldozer andeha hanao travaux anatin'ny birao an'ny président Sénat. Azonareo ve le tiako resahana? Iny azonay passation aza tsy vita. Zay ny hoe rovintsika Eo mba ambony hiray tsy hina sy laniko ny any hifanaja am-bilany e. takarina. Dia izany zavatra atao izany an, dia mandoto an'ilay filoham-pirenena satria hoe eh ka le filoha ka toetran'ny filoha izany dia tonga dia manao angovo. Izy indray manao Ah, mpiasa tena commune. tena sady mimehy ny tezitra na heno ny président Rakotovao, président Sénat zany maly. Miakatra ny tension an-dRazoky. Mba fitenenana, za tsy manendrikendrika azy akory hoe manana tension izy na tsia. Fa tena hoe mahatezitra kosa e. Miaka-pofona Dia ary. tsy afaka miandry herinandro ve ianao miteny hoe bon ok vita ny passation a, andao amizay hanao travaux any ao anatin'ny birao raha hanova loko. Fa le bulldozer nga tafiditra tao zany? Any hoe tena nidiran-drahalahy zay hoe angovo anie ry ry Ay, Goty e. ay, midika Zay no tompoko ny Dia zay asa ho'a dia teneniko tianay. hoe le toetra ohatran'izay a, dia le filoham-pirenena no voaendrikendrika. Nefa ny olona manao ny asany ary ambadika ary tsy miresaka amin'ny Sénat. Tsara ny manao ny ataony fa shaka vao tapa-drambo. Tena tsy mety alo izy tsy mety, raovintsika vao hiray iny na tsy hifankatia, inona zao ny rarahiko an'i Honorat raha tsy hifankatia amiko ary na i Goty, ary avelao aloha le crédit aza tapahana an. Ianao aza mijanona nefa mbola tsy tapaka akory ilay izy. Ianao an! Hay ve nisy bulldozer zany? Zay nandeha. Tonga aloha amin'ny fotoana. Ka maika hiasa kosa izy e. Mba maika hiasa ange ny olona. Allô. Miarahaba e. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Tsara e. Miresaka filoham-pirenena moa i Ravonison. Manakolona tsara. Fa mba angatahanay fotsiny ange Andriamatoa Filoham-pirenena, le resaka volamena e, mba tsy ho lasa ohatran'ny îles éparses fotsiny le volamena e. Zany hoe? Satria hoe nisy ny hoe CCI Ivato sy ny anona fa tsy makaroa nefa tsy hita izay marina tamin'le îles éparses avy eo e. Ka zay zany hoe mba angatahana azy atao ohatran'ny îles éparses fotsiny le volamena e. Azonay ny tianao lazaina. Ya, rehefa mankasitraka e, zay ry mankasitraka dia mirary soa anareo rehetra e. Soa ho anao ihany koa. Manangom-bola ao amin'ny caisse d'épargne. Go de maman e. Hay ve e. Amin'ny maha olom-pirenena tsotra aloha dia liana dia liana tokoa hoe ahoana ny hiafaran'ny zavatra momba an'ilay izy Ahoana satria ny tohiny? rehefa nitombanana ara-bola amin'ny firy hetsiny iray grama ilay volamena, amin'ny maha volamena mivaingana azy dia io kosa aloha dia tahaka ny ny eritreritra amin'ilay hoe vola iray roaplanina ny fanampian'ny iraisam-pirenena fa io kosa aloha dia volamena tena mivaingana azo tsapain-tanana io. Za zany an, saika tsy hiresaka an'io volamena io mihitsy za zany niteny hoe aleo aloha handeha le fanadihadiana. Fa isika anie 73 kilos zany an tsisy dikany zany mihoatra ny efa mivoaka. 73. Andraso anie, 73 e. Zany 73 kilos virgule 5 zany an, io tsy misy dikany io an, ny tamin'ny efa mivoaka teo sy nivoaka sy ny mbola hivoaka. Mbola hisy Ka ve? manino tsika rehetra raha ohatra ka hoe tsy mifanenjika am-pitoerana fa miteny hoe tairo rangaha zay manohana fa de aleo hipoitra daholo ny marina rehetra fa de eh inona koa e de mitefotefoka inona koa e zavatra mitovy amin'ny teo aloha ihany io de manao an'izay ihany io de kekekekekeke. Ah, ianao aza manao ratsy be hoa le molotra ao sady molotra maintimainty be hafahafa be. Nenaha molotra ary tsara tarehy be f'ity mialona ko. Azafady. Eh, ka eno ah, hitanareo ve le izy e? Le hoe rehefa tsy tsika, rehefa tsy tsika no mirahina hoe io ny fitondrana misy eo dia andao io le tohanana hoe aa andao fa tsy hoe enjehina. Eh inona koa fa zavatra ny akama ihany, ny akama, izao zay akama teo. Inona koa fa misy lelaka nareo. Eny hoa tsy maninona e. Inona koa fa nareo koa miaro tena foana. Andraso aloha, dia misolelaka koa zany teo le miteny an'le, za solelaka manana azon-damosina ny tena marina. Misolelaka koa zany miteny an'le tsy mety le ataon'le le ao am'le ao amin'ny Sénat a. Any a, misolelaka aho a. Eh, zany no atao hoe misolelaka. Dia tsy maninona fa ny lelako no ampiasaiko fa tsy ny an'lah ry Laura. Soa tanana ra-tanana. Fa ianao ve nitondra bulldozer sa scooter ino moa petro Petrolette. Petrolette a nandeha hanadio ao amin'ny Sénat zany. Non non tena tena zay hoa le izy le hoe isika raha ohatra ka te ho tafavoaka dia mila amin'izao fotoana izao mila miray hina miara-miainga. Miara-manonja. Miara-manonja. Zay. Jereo ny vitsika. Mavitribitrika. Ohatran'ny hoe ny merlan anie, merlan manaraka foana fa merlan ho an'ny requin, ho an'ny dauphin, ho an'ny trondrobe, baleine. Le hoe? Le hoe? Dia veloma, velomo Noe. Rasehenda. Allô, eny tompoko. Miarahaba tompoko, miarahaba anareo mitifitra e. Eny, Miarahaba. Ya, ya saika mba hiresaka momba le Jirama azafady indrindra e. Eny, tsy maninona tompoko. Aha, tonga tonga omaly zany le facture anay e, facture. Estime ihany. Aha, ao anatin'le tarif vaovao zany. Dia hatramin'izay zany le tarif 16 an, dia lasa tarif 10 zany ilay izy. Dia tena misy fiakarany be dia be mihitsy satria hazavaiko kely aminareo vetivety anie, 171 kilowatt zany ny anay ny laninay hatramin'izay, à tarif 16 an, 80 000 ariary ny paie-nay. Dia izao zany an, lasa 110 000 ariary, tena niakatra Satria zany ilay izy. tarif 10. Da lasa ny zareo ihany no mametraka anao zany anatin'le tarif. Zay zany mba angatahana tena tsy haiko ahoana anaovan'ny jirama an'izay. Tamin'ny iray volana efa tratra izay mitovy any amin'ny Gottlieb. Tara kely iray andro a, tara kely iray andro zay nanome le nouvel index dia niantso niantso aho. Dia efa avy eo lasa misy différence 15 000 ariary no nandefa atao le calcul zany a, dia nangatahako fanazavana tena amin'ny jirama. Dia mba io zany mba tokony jeren'ny jirama fa tsy fijerevana ny mpanjifa zany ilay izy fa tena niakatra be e, niakatra be ilay izy a. Dia mba. Tiana ampitaina kely fa misaotra anareo e. Misaotra tompoko. Ny anahy moa zany teo efa niakatra be a, tamin'ilay estimation. De nandefa lasa lasa nahazo facture anakiroa zany zao. De le facture décembre anakiroa ny anahy tena tapa-bolana. De efa voaray sahady a ilay facture manaraka. De gaga be aho fa tena ambany be miverina amin'ilay taloha le izy. De hoy zany hoe ahoana zany ny fomba fanaovana an'le kajy ina? Le hoe tarifa optima zao ahoana? Mbola nanapatao. Le izy nefa ny tena mahagaga kokoa de zao e, ny tension na jiro eny aminay ambany be, zany hoe misy fitaovana tsy afaka ampiasaina intsony zany, de efa tsy ampiasaina intsony ireny, de nefa ny mahagaga nefa mivoaka avy any le facture ambony be ihany. Eo zany le fanontaniana apetraka manambara manao hoe ka le estime efa manaraka le hoe zao zany le anona le izy ary ny mbola tsy mbola estime ary nefa mbola ry zareo no tao a fa tsy estime. Le olona lasa tsy manana estime Misy olona aloha Tsisy io e. estime intsony le jiro. Mandrosoa tompoko. Lasa. Lasa. Mandroso ianao. Lasa izy. Atao any andro manaraka ary. Tohizo le teninao. De le estimation nge zany de tena estimation marina e. Estimation à la hausse. Estimeny ampitoviny am'le taloha. Ampitoviny ka. Taolana mihitsy zany. Ah, satria le voalohany zany zao a, izy no naka an'le izy, de tonga de ambony be mihitsy. Allô. Nefa hatramin'izay izy foana maka an'le izy tao. Fa zao miverina Ie. estime, Misaotra madama. lasa miverina ambany be indray le izy. Inona vaovao? Ay, za zany mba saika hiresaka an'le tsika ve zao ry Gaoty ohatran'ny tsy manana an'le sary archive tamin'ireny lalao entre le BM sy Sotema ireny intsony e. Manana ka. Izany hoe tokony izay no tsy Ohatran'ny fantatra hoe aminay tokony hoe mba re zao mbo alefa kely satria Misy olona manana ohatran'ireny zao ihany. Maradona zao maty alefa ny sariny hatramin'izy vao nilalao ireny dia mba Fa ianao nijery TVM? aty aoriana aty. Nandefa izy. Ie. Nijery TVM ianao? Ay. Nandefa izy? Ianao efa Mandefa nahita le izy. match ny Ehe. Saint Michel contre ny SOE. De i Augustin Nandefa izy ka, nandefa izy. Nihazakazaka mafy mihitsy ry lerony fa tsy ana-accélérer le sary akory. Ay. Fa ny Ay, amin'ny efa TVM tiako tokony tenenana manana fotsiny ka. izany. Manontaniantsika ary naina sy Ay, ohatr'izany. dia mbô alefa le izy dia mbô fantatry le ankizy aty aoriana zany dia Fa mba fa ianao mahafantatra hoe mahafinaritra e. Terry Ah. Ter Stegen. Ha? Tery. Tery Ter Stegen. Tery dia tery zany le fotoana fandefasana Ah, an'le zavatra amin'ny TVM. Ay, ah, fa hitanareo le Zany hoe tsy afaka mibahana ela be. Mbô averimberina dia mbô fantatry le fantatry ny ankizy zany Zany hoe misy fotoana ihany a. Reny, ry Clarisse Rasoarizay sy ny ohatr'izany e, le mba kintan'ny fanatanjahantena Rosa moa efa sy namaly ireny. fa ho avy mihitsy izy hiresaka momba ny Eh, dia faharoa le resaka volamena hoe rehefa le resaka afera avo lenta be ohatr'ireny ohatran'ny tsy miseho mihitsy ny sarin'le olona fa rehefa misy fanafihana hita eo daholo ihany le olona tratra hoe ireo daholo le tratra. Ty tratra Fa nosotona tamin'ity zao efa hoe volamena ty tratra le tsika. olona fa Mila tsisy takona miseho volamena eo ihany, masony. tsisy miseho le sary. Dia izay no mahagaga hoe Ianao nga maninona tsy rehefa mijerijery Facebook ny zavatra ankizy? any ohatr'ireny ohatran'ny tsy dia miseho le izy. Tao amin'ny Facebook ny ankizy ohatran'ny nisinisy sary ihany Nisy ko. bandy iray ary iny voakapoka tamin'ny volamena ny lohany. Zany, Krismasy. tsy mijery Facebook aloha ka tsy fantatro Ah, le amin'ny izy. Facebook ilay izy misy kisarisary avoakany eo le ty ty hono e, itsy e, iry e, zaroa. Misaotra anao madama marina veloma tsara e. Misaotra tompoko eo. Ny sary a dia izy no ohatran'ny volamena tokoa aloha e. Fampatsiahivana misy aloha manana e. Io Bye tsy bye maintsy mbola volamena. marary sy mahamay Bye antsika aloha bye zany, volamena. misy ny may aloha zany. Bye bye 73 ka. Hein? Bye bye 73. Ay, izay indray no izy fa Le 73 député ty tsy ve? Ah, azafady. Tsy mangina 73 ka. Mangina volamena. Mm. Ah, izay no azo. Fa zay zay Ahoana manao kilalao teny izay mahavita kilalao teny be dia be indrindra amin'ny resaka hoe volamena. Mampalahelo. Manao ahoana nareo e? Oh, tompoko. Ah, mbola za ihany e. Eh. Ah, Nkosi Sikeleli Afrika. Que Dieu bénisse l'Afrique. Zay no ambetiteny. Elah le ty oa anasa tomobile elah. Ary ny Conseil Viking. Barona. Anasa tomobile le ty elah fa miteny elah zay. Zakantsika izay nampianarina tsianjery tao amin'ny Baiboly hoe mahazaka ny Grika sy ny Jentilisa ve Fa za tsy nitrosa misy ato aminareo. États-Unis d'Afrique ty. Tsy izy io ka. Tsy izy io ka. Zakantsika ve ny États-Unis d'Afrique? Ka itsika no olana antsika ao anatiny anie e. Oui. Raha afaka tena ny se fédérer araka ny fiteny frantsay tsika, efa natanjaka be ohatr'izay e. Fa io raha vao manomboka hivorivory tsy miady ianao, tongava frantsay ao anatiny io. Fa tsika rangahy ty tsika gasy ara mbola tsy mazaka mahita le mainty be reny e. Lazaintsika fa tsy Tsy samy mijery maharitra. Sa tapaka. Ah, le izy tsinona politika. Constitution ary ny farasisan'ny fanjanahana izay nipetraka teo amin'ny nentim-paharazana Holandey dia ny fanjanahana napetraky ny Anglisy sy ny Frantsay. Ao anatin'ny ankapobeny izany dia ny Amerikana tonga ihany fa ara-toekarena an-tsokosoko. Io raha vao mitady hisy Etats-Unis d'Afrique dia fantatritsika fa tsy fohan'ny olona bomba foana ao ampovoany. Inona moa mahatonga ny any Mali voatonona hatraty amin'ny resaka volamena nefa ny afera Barkhane nataon'ny Frantsay misy mahafaty sy sisa. Jereo dia voatonona tampoka hoe Mali resaka volamena avy aty amintsika. Samy maty iny ny anankiray. Fahaverezan'ny rano Mali. Miarahaba tompoko. Ie, miarahaba tompoko, miarahaba Rainipozy. Salama e, elaela ianao tsy hita. Misy ny maizina ary hitan'ny jirama fa tsara izany ka nataony hoe delestazy. Antso Ary hitany fa tsara izany. Androany izay tety amin'ny Fatrandoranfotsy, Morarano, Andranovelay tapaka ny jiro. Tsy mbola misy fandraisana andraikitra hatreto. Inona raha tenenina hiverina intsony dia efa hividy panneau solaire izay na hianakina labozia indray manampy an'ilay vary 800 amin'ny kilao e. Tsy hay mitantana an'ilay izy dia mametraha hoa fialana fa be ny tanora. Be koa ny tsy akaman'ny fanjakana fa tsy ataoko sanatria fa rehefa tsy hay ilay mitantana an'ilay jirama dia mametraha fialana e. Manenika an'Antananarivo ny delestazy mba antso ny rano koa amin'iny Malavolo iny antanio soa sisa. Rano hatrany Avarabohitra e. Ary Taratasy fotsy anie tsy lafo ary rehefa tsy hay le asa sy ny fitantanana mihitsy. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka. Ah, fa matetika rehefa maty a, Mathias, Mathias sy goal any am-PSG dia tery ny Ter Stegen. Ty misy zavatra hafahafa anankiray. Amin'izao fotoana izao misy mpikarama mangady manao lavadrano. Nefany an, ny rano mitsika tsisy. Dia ry lerony izany an, nifanaraka tamin'ny olona anaovany lavadrano hoe ty ny ty ny karama tadiavinay an, dia mandra-pavoaka ny rano izany. Tsy miala eo izay raha vitainay izany. Raha vitainay. Tsy miala eo izy raha tsy ka Dia tsy mety mahita rano zare amin'izao fotoagna izao. Satria maina ny tany ya. Sady lalina be ilay izy. Tafalatsaka amin'ny 22 mètres mbola tsy mahita rano. Azonao? Sahiragna reo. Ary reo tary nividy ny rahan'i madamo zao fa anaran'i madamo Véronique. Aleo nareo mividy tady ozy izy mba midina agny ozy ingahy ty mizaha. Ny tady re nividy tady re, tady nylon ndraiky nivangain-dre avy tagny, tady nylon. Eh tady nylon nijotso tagny, may tanan'ingahy iny agnelakelam-peny eto igny, may koa azonao satria nigorisa ny tady nylon igny ingahy azalahy eh! Mandra tonga tambany. Anareo miakara amizay! Mais José! Inona? Mais José! Dia manakoako le feo koa le Manakoako. Mais José! Ino raha nataonjareo mbola nividy tady mazaka le vita gasy taretra be igny mbola niandry ireo tambany to. Ao anatin'ny fahazarana manko tsika fa raha ny fiainana araka izany ny resaka rano sy ny resaka jiro dia efa mafy izy ity e. Allô? Allô, eny tompoko. Allô? Tompoko. Allô? Salama e. Saika mba hiresaka kely amin'ny Honora e. Ah. Io izy io. Honora. Raha Honora. Ah, maheno. Dia miteniteny foana ve tsy voatery mampime foana. Hein. Hein. Ah, mba aleo le mampime ny atao fa tsy le miteniteny. Iza zao niteniteny foana teo? Iza? Sa le trosa misy ao? Zay aza miteny ratsy fotsiny fa tsy. Iza no niteny ratsy teo androany? Tsary nisy teo. Ah, Sao dia mba za. Sao dia le mpanasa tôbily tsy zany? Eh, tsisy niteny ratsy kosa teo androany eh. Teo anio. Maly nisy. Zany vavolombelona. Tamin'ny farany. Ramose a, miverena miantso ianao fa iza niteny ratsy teo androany? Tsary nisy teo ah. Omaly angamba nisy hoe. Ah, sao dia le hoe jirama bombe atomique sa inona? Sa le hoe auto auto relevé de facture. Tsisy niteny ratsy kosa teo androany. Sao dia le taitsofina ary zany le aza iray miposy niteny taitsofina teo a. Miarahaba e. Arahaba e. Salama ve? Eny indrindra tompoko. Salama. Ka ty misy resaka kely volamena. Ireny rano tay ireny moa misy volamena. Ah. Zao le izy zany. Ny ainy. Ah, ianao zany raha manao fikana volamena zao dia voa foana e. Satria nahoana? Zay voa mangina, nefa zay mangina volamena, donc zay voa zany volamena. Hay le sketch Francis indray zany ataonao zany. Tsy marina ve izany? Marina tokoa izany ry Marina izany, marina an'izay. Ahoana raha? Ahoana izay? Ah, mila mihaona isika. Eny tompoko. Indray androany. Ah, tsy indray androany. Mainka aho. Afaka mihaona isika. Mazotoa e. Ndao zatra izy. Efa devoly volamena. Ah. Bye bye volamena. Fisaka ny rariny ka saro-tadiavina. Ary ny marina tsy hita raha tsy Goal foana aloha zao. Ramose a goal foana ny teniteny ratsy teo fa tsy za a. Ka za lazaina ireny trosa misy ao any aminy nefa mbola tsy ni-existe akory le. Sady za ange nanam-bola tamin'izany. Hita hoa. Karamako 162 000 francs. Hitanao zany? Dia ny labiera tamin'izany a 500 sy Arivo. Ah, ah, andraso andraso aloha. 2000 ozy bandiny 2000 francs, francs mbola francs moa zany. 1700 francs ny labiera loger, loger Antsiva. Fa tena rehefa dinihana hoa dia izao, hoe mbola tsy maty mikararana eny ny olona nefa rehefa dinihana ohatrinona ny mètre ny soga? 6000, nefa ny karaman'ny bainay tamin'izy vao nanomboka niasa 4000. Dia tsisy faty mikararana eny ho eny. Rehefa tena dinihana, natao sketch ny hoe ianao raha maka taxi eo dia milaza hoe ohatrinona mankany Ampefiloha dia hoe 75 000 dia eo izany iray trano. tao amin'ny Roxy. Mera côte ty a. Tena 75 000 tena amin'izao anie le izy efa quatre-vingt. Nino io? Le sketch. Tamin'izany aho tsy nandeha hihinana misao teny amin'ny teny Andrefan'Ambohijanahary dia naka taxi. Ary manomboka lazaina le marina. Tiro casse-bouche. Manomboka lazaina le marina. Zila dia osa jirama nge bombe. Dia ambaleo ary ozy ry leroa. Aiza Tena no manomboka osana mitapina jirama. migoty zany bavy mihitsy. Zay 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 le izy Zay le izy. Zay le izy tompoko a. Ah, Sao dia Inona ary areo ny a, idiran'ny misao sy ny ambaleo zany? Ngaina mbola tsy niambala misao ty. Anao zany tena manomboka misy tsy milamina angaha. Tsisy lanonana fifampiarahabana tratry ny taona amin'izao dia tsisy contrat. Nefa ohatran'izay tamin'ity efa contrat efatra mifanesy mandeha moto mihitsy nge. Ny sasany ary ny réveillon mbola ho atao amin'ny zoma. Dia mody gisa daholo dia rehefa tonga ny minuit dia bonne année! Tena hafahafa e. Fa tena marina izany Sarotra lazaiko le izy e. izany a. Tsy tafahaona sy tsy afaka nanao fety le olona dia hanao réveillon izy amin'ny zoma. Vao manomboka miditra ao ry zareo dia comme si de rien n'était na efa mifampiarahaba ary. Dia rehefa tonga minuit dia trois, quatre, un, ha! Afa akao anie Tsaradia fa akao e. Dia mifanoroka sy ndray tsy afaka mifanoroka intsony moa amin'io kay. Tsy mahazo manoroka olona mihoatra ny 50. Ka lasa miahy ihany. Estime-ko. Miahiahy ireo mpanakanto, miahiahy ireo ireo mpikarakara lanonana amin'le hoe mety hiverina indray ny fisian'ny confinement na ny fihibohana nefa le fifanarahana asa efa vita. Mampisalasala ihany an. Ny anah aloha zao mampalelo anah misy olona anaovana fety dia efa azonay daholo le karama e. Fety sisa no atao. Dia ananany ialahy. Eritreritrao izany no manenjika sisa. Zay ah anka le resaka misy ao mihitsy. Ah, Le satria carnet nao ny 2000 isam-bolana. nandrahoana. Le carnet Tena marina. Za manko mandinika eo am'le hoe nanao iza? barakaly taloha izy le olona dia niteny hoe niraisina ho mpandray dia tara tao am'le fandaharana. Marina le zavatra. Kanefa tsy niraisina ho mpandray akory tamin'izany fa nadainga tamin'ny Abel Rakotojanahary sy Lila Andriambalo le tia satria taraiky be ako tamin'le mbarakala natao tao amin'ny CCAC dia hozy ako mantsy an-dry zareo taty ambadika miala tsiny tompoko aho fa niraisina ho mpandray. Bety ny pasitera raha ino zany nandainga satria zany tamin'ny 1988 zany a. Dia nony avy eo ka nanolotra amin'izay Lila Andriambalo dia inona no teneniny tao amin'ilay Teo amin'ilay, fandaharana? eh. Ah, eh, ah, i Goty moa izay arahabaintsika fa Ah, afaka na- sy fa na mamanay aza ho any teny taminy. Dia tsy mba nanasa anay hisakafo akory nefa niraisina ho mpandray. Ay. Nefa mbola niraisina zavatra hafa mihitsy aho tamin'izany ary zavatra niraisiko ara tamin'izany ny anarany. Ah, ah, tsy mety, tsy, tsy mety. Aza tononina, aza tononina. Aza manala baraka Tandremo lahy, teny eto, tandremo ah. lahy izy. Tandremo lahy! Tandremo lahy. Tandremo lahy iny. Tsy ino moa lahy ty avy niresaka efa hanaraka dokam-barotra tsika izao a. Dia hiverina eto indray amin'ny fandaharana rivotra handray ny vahiny ihany koa amin'ity tapak'andro maraina ity. Oui mon frère, oui mon frère. Manomboka eto amin'ny RBJ aza tononina fa mivantana ao amin'ny pejy Facebook isika sy ao amin'ny pejy YouTube ny RDJ. Depuis 50 ans, Eau Vive trouve son originalité et sa pureté naturelle au cœur des montagnes d'Anjanvel. Et voilà 50 ans qu'Eau Vive traverse le temps, avec vous, grâce à vous. Eau Vive vous remercie pour ces 50 ans de complicité. Merci pour ces 50 ans de moments partagés. Merci pour votre confiance. Merci pour toutes les autres années à venir. Eau Vive, ma source de vie depuis 50 ans. Retrouvez-nous sur la page Facebook Eau Vive Malagasy. Mafana ny andro! Kapakapa maivana any Aigle d'Or indray izao no malaza. Modely vita amin'ny hoditra 100%, vita malagasy 100%, tena mafy nefa 3000 ariary monja. Stylé daholo! Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Telo, roa, iray, tratry ny taona e! Dia lasa indray izao, inona ary? Bonus tout Canal Plus mandritry ny 15 andro nefa ankafizo ireo lalao fanatanjahantena toy ny Premier League miaraka amin'ny Liverpool sy Manchester United, ny Rugby Top 14 miaraka amin'ny Clermont sy Racing 92 ary koa ireo sarimihetsika sy tantara mitohy toy ny Underwater, The Good Lord Bird, Sonic le film. Ataovy haingana ary ny réabonnement dia lasa izao miaraka amin'ny bonus tout Canal Plus mandritry ny 15 andro. Les bouquets Canal Plus. RDJ amin'ny 9 maraina. Tso-drivotra! Tso-drivotra! Eny e! Eny e ve? Eny e, eny e ve? Eny hoa! Angamba mba te hihaino ny feoko ato aho. Ia, dia mitohy ihany ny fandaharana amin'ny resaka isan-karazany teo izay famandiantsika. Mba teneno ihany fa tsy Nefa miteny teo hoe eny hoa ko. Hay ve? Ny resaka Golobe moa izany omaly natao teny Glacier fa hoe ny fahatongavany miala amin'ny 23 janoary any Frantsa izy izany dia ho tonga ny 24, mbola misy antsipiriany angamba izay zavatra izay. Dia rehefa avy eo misy ny fikarakarana, raha ny eritreritra amin'ny voalohany aloha izany dia toy izao ny fandaharam-potoana hoy ireo ao amin'ny fikambanan'ny mpilalao Tamin'izany? BM sy ny mpankafy baolina. Dia ho entina amin'ny gymnase Mahamasina. Dia mbola omena antsika eto ihany ny tena andro sy ora. Dia ahoana no tsy mahazo Dia rehefa avy eo- mampitangoron'olona mihoatra ny 50 ity? Miditra sy 30 sy 30. Hay! Miandry aloha 30 dia avy eo miandry indray ny 30. Ny fandaminana izany no arahantsika sy jerentsika eo ihany satria eny kianja enim-boninahitra ary ny fitiavana atolotra amin'ny hoe nanome ambiance antsika izany tadidintsika tsara ny Egypte Club M tetsy Mahamasina nofohazan'i Jean Louis tamin'ny 3 maraina mihitsy. Ny ekipa nationale moa izany ny anarany taloha, ekipa nationale malagasy, dia avy eo nivadika Club M, dia avy eo nivadika Scorpion, dia nivadika Barea. Dia fa izy daholo daholo izy rehetra rehetra ireo ka izy daholo ireo. Ny hafatry ny prefektora moa dia amin'ny ity fiparitahan'ny aretina indray ity dia maka alalana any amin'ny prefektora raha ohatra ka hamory olona na ny fiangonana na ny fikambanana eh, mangataka alalana any any amin'ny prefektora. Dia le taratasy mitondra porofo fokotera zany rehefa le avy mahazo an'le taratasy zany dia iny aseho. Le porofo fokotera. Saika nahazo le sela. Ah, efa hafa mihitsy ny am'izao ka ny resaka hoe. Saika teo teo mba andeha hihiboka any amin'ny lanitra zay fa. Ah, tena tsy hoe resaka nataon'le namana teo fa aoka ny composé malagasy mba hiala amin'ny macaroni sy ny paty. fa hiverina amin'ny tsaramaso lena sy ny haricot Tena composé tokoa tena zany tokoa ny misy tsara iny ange mahatsara azy. Fa sendra mifanojo fotsiny resaka aloha zany. Ovy Ho anareo le manao an'le silamanga ny tsara dia tsara ao andrefana Ambohijanahary ny Ambodifilao ao a, ahenao ny paty ao anatin'le izy fa ampitomboy ny karaoty, voatavo, Legioma e, legioma kokoa. Tena torohevitry ny aty a. Fa tadidin'ny lava fa ny tena manome an'le tsiro sy ny fofon'le reny De le kotomila ao anatiny iny? Ah. Le kotomila. Le kotomila iny moa zany le tsy tian'ny olona any Vatomandry kanefa atao ahoana fa iny mihitsy ange no tena hoe Zany ve? porofom-pitiavako anao. Tsy tian'ny Any olona. Vatomandry ity rehefa mihinana lasopy dia tsy azo asiana kotomila fa lazainy fa somary maimbo ampy. Vatomandry eo maheno ve nareo? Elah efa tany Vatomandry dia mahita hoe any misy pain au raisin tsisy raisin. Eo amin'ilay mpiserika eo amin'ny Satria lazain'ilay moron-dalana. mpividy tain-dalitra hono dia tsy mividy mihitsy ilay olona tena zany le tena marina eo an-tsena. Le Dia ao- fa maninona ny pain ao au raisin an-tsena nareo sa- fotsy botsiaka be? Ah nasorina le tain-dalitra kely iny satria lazain'ny olona misy tain-dalitra. Ny cake indray no Dia efa mihinana ela lasopy indray le olona dia tena lasopy legioma dia tena misy kotomila. Kotomila le Tsy azo tena asiana. manome an'le Dia fofona le manitra be tena iny, carte ah. d'identité Ah. iny. Dia hozy le olona memba mamy. Dia nasorin'le mpanao an'le lasopy iny zany fa tonga dia legioma fotsiny am'zao. Dia zany hoe ianao zany mila mi-commande raha asiana an'iny Fa ny zany. pain au raisin mbola pain au raisin ihany ny anarany. Hoe tsisy raisin. Ah. Fa ohatranay ambany rado tonga tany France de commande, est-ce que vous avez du composé? De ozy le olona, c'est quoi ça? Du composé hoe composition ana quelque chose Ouais, beaucoup ça beaucoup hein. existe ozy le olona, mais on n'a pas ici. Raha mbozy ampidiro le olona e. Izy no tsy te hitrako. Ny olona ao de efa vonona amin'ny isa anankiray, fa raha ny marina tokony olona dimy izy no ao, de fantatrareo zany ny antony mbola tsy mahatafiditra azy eto. Hay, de andao tsika hiresaka ny Andao resaka azy. agenda. De ho tara eo izy raha izany a. Andao tsika hiresaka ny antsika aloha De avy eo ny manaraka. agenda zay resahako teo zay rehefa Mandeha, mandeha azy moa zay moa école be a, mandeha, mandeha. de hoentina mankany Mahajanga. Ah. De Any ny satria izy daty sy avy any. ny ora momba an'izay a mbola omentsika eto ihany. Nahafinaritra ny zavatra rehetra efa natao momba ny zavatra ohatran'iny ary apetraka foana ny fanontaniana hoe tsy tokony efa hisy karazana kitapom-bola ve zay misy komity hoa, de ny komity mahazaka menimenina ny olona ny komity fa manapaka fotsiny ny komity amin'izay fahendrena fahatsapany an'ilay izy hoe ity Izy io mendrika nge ny ampiana zany sy ny sisa de alefa. Izy io nge zany goty tokony ao amin'ny ministeran'ny fanatanjahantena e. Ah. No misy an'io. Amiko aloha zany tsy inona n'inon'inona menimeninareo mpihaino sy ny menimenintsika amin'ny fahasahiranana sy ny fandrefasantsika fandrefesantsika ny vola rehetra mandeha mankatsy mankaroa amin'ny any am-paosintsika rehefa olona tao anatina ekipam-pirenena na discipline efa mba niaro ny voninahitr'i Madagasikara tamina resaka compétition internationale rehefa olona nanao athlétisme na nanao sport individuel ka efa mba nanao lalao olympique na efa nanao compétition africaine nahazo ny amboara africaine rehefa mpanakanto ka tena fantatra mihitsy fa tena nitondra ny voninahitr'i Madagasikara ary tena nanome fahafahampo ny olona eto Madagasikara de misy komity zany. Ny komity manko anie ny olana amin'ny komity dia izao e, rehefa kelikely indray koa izany dia hoe fa inona ny asan'ilay CFM e, mandinika dossier amina resaka amnistie. Dia misy koa ilay mampitaha anie izany ilay mahagaga amin'izy io e. Tsy mety Hoe maninona rehefa hianina dia maninona rehefa hianina nefa ny lanjan'ilay olona tsy mitovy. Fa dia izay anie mahatsara an'ilay komity e. Dia ny indray 66. Dia iny ilay zavatra izay an, mahamarina ihany izay teny laza hoe tokony mahazaka Taimbaka le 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 ao am'le komity. Rehefa atsangana le komity de tokony mahazaka taimbava izy aloha satria tsy maintsy hisy an'izay. Ohatra mpivaro-tena Fa tsara maninona lalàna io e, eh? mahazaka taimbaka. Ah, de ny ah, taimbaka satria tenenin'ny olona hoe angamba mijorojoro. Ah, efa kilalao teny zany e, efa kilalao. Coucou raha malala Tiago, embouteillage be any Talatamaty sao de misy camion maty reo akaikin'ny midi. Hay moa any Ankorondrano iny. Dia ny ankoatran'izay ny lasopy legioma moa dia potipotika be ilay legioma fa paty no tena hohanina sady mandranoka be. Raha vao miteny aleo mandranoka be dia ohatran'ny mieritreritra an'ilay teo indray koa. Aleoko tsy mividy Zay intsony. zay tamin'ny Fa aleo voalohany. mangataka ka. Zay tamin'ny voalohany nanisy paty tamin'ilay izy fa aleo avy eo tsy asiana paty intsony. Satria Tsy ilay izy asiana hoa intsony fa- any nanamora zavatra zany. Amiko za tsy manambany paty a. Tsy manararaoa paty. Ah, za tia paty be Hazavaina mihitsy a. tsara amintsika zany fa misy ny atao hoe nouille. misy ny atao hoe spaghetti, misy ny atao hoe macaroni, misy ny atao hoe instantané lasopy, misy ny atao hoe misao, misy ny atao hoe composé sy ny sisa. Karazana anaran-tsakafo ireny. Misy ny Ny fanamorana gratin, nentin'ny paty andrahoina anatin'ny rano mamay fotsiny dia ekena fa nampihinana sakafo tsara antsika. Ny fiparitahan'ny fripy. Dia nampatonga antsika tsy dia nihinana ovy fripy loatra intsony aho taty aoriana fa tonga dia mividy ny vita. An? Ovy fripy. Eny e, ahay. Eny Dia wa. elah efa nahita ovy fripy, ilay olona amidy androany ilay ovy tsy lafo dia amidy indray rahampitso tsy lafo dia amidy rafakampitso tsy lafo. Dia rehefa tsapain'lah izy tsy mafy an. Fa ohatran'ny Ohatra malemilemy. gona, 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 gona. Dia rehefa voasan'lah izy dia maratra ny tanan'lah raha vao tsy mitandrina tsara. Ary rehefa mikipy ny mason'lah dia tonga dia raisin'lah amin'ny tanana izy dia ohatran'ny lohalik'atitra. Lohalik'antitra. Eh, Ah, mahazo zany kosa mihitsy nareo. Zany kosa aloha le ovy e. Eh, teneno le olona zéro trente 65 00 66. Le olona tsy velona. Io, tsy haiko koa ny mahatonga anazy mbola miandry eo e. Afaka, afaka miditra izy. Misy agenda ve sa tsisy? Ah, ny agenda zany dia ny no comment bar ao amin'ny Tsohisoraka misy ny feu d'artifice tour amin'ny alakamisy 28 janoary. Fa Raha misy zany ny fa ny zoma zay ve? famehezana dia miditra aloha ny 50 a, dia mivoaka, dia miditra indray manaraka. Ialahy anie no reraka amin'izany ko. Raharaha. Fa ny Ny vola fa ve indroa fa ny elalaka mihitsy fa zoma Elalaka. toa ohatran'ny misy salala e? Sa Salala sabotsy? ny sabotsy ngamba. Sabotsy. Maromaro ny ao. Dia ny mahafinaritra amin'ny no comment bar moa izay voizina dieny izao ihany koa ny hijerena anay amin'izany alakamisy 28 janoary izany hoe rire et chanson. Rehefa mandeha eny amina toerana maro samihafa dia mba mahafinaritra mahita an'ilay télé manao ny dokambarotra, ny réseau no comment izany no anisan'ny. original sy tsara indrindra aloha ankehitriny amin'ny fankalazana zavatra. Satria na miditra anaty cinéma ianao, na mankeny amin'ny restaurant ianao, na mankeny amin'ny bar ianao, na mamaky ilay boky kely apetraka raisina maimaimpoana ireny eny amin'ny toerana fisakafoanana, dia tonga dia mandeha tsara ny réseau ana serasera mombana seho. Efa amin'ny 9 mahery 9 izao tompoko a. Ka raha ohatra mbola tsisy miditra ilay olona dia ho any Tamatave ny Johary amin'ny 5 febroary. Fa enganie fotsiny tsy tombo be ty tantara ity, dia nisy ady hevitra lehibe zany amin'le hoe afaka mamory ve, tsy afaka mamory ve, fa le izy a, ny ministry ny fahasalamana niakatra tamin'ny fampielezam-peo a maromaro, fampielezan-tsary ihany koa, de nilaza zavatra betsaka izy. Tsy mbola mivoaka amin'ny taratasy nataony ofisialy, fa ny zavatra lazainy tsy efa ofisialy ihany va re. Ary olom-pantatra ty reto mipoitra anankiroa ty rangahy ty ohatran'ny karana ty. Nanino io zao zany? Fantatry ny raha vao jereva an'ilay io anatina gazety anankiray mpiseho isan'andro eto an-tanàna. De lasa mifamafao be ny zavatra ao anatin'ny eritreritry ny indrindra indrindra fa ny mpanakanto hoe ahoana ihany e, ahoana sy tsy ahoana, fa ny fantatro fotsiny hoe ny zavatra nalefa amin'ny préfecture, ny taratasy nalefa amin'ny préfecture de milaza fa rehefa hamory olona na ny fikambanana na ny fiangonana na ny mpanakanto de maka alalana any amin'ny préfecture aloha, fa ny fepetra rehetra rehetra dia ny fanjakana no mamoaka ofisialy, zay ny filazana nalefa. Fa nefa efa niteny ihany koa ny teo ry zareo manampahefana fa hanomboka hasiaka amin'ny fitondrana ny arovava orona ry zareo, ary dia maromaro angamba ny efa tsikaritrareo amina camion mihitsy nefa hoentina dia manadio tanàna, satria zay le lay sazy mihatra am'le izy a, manadio tanàna sy ny etsetra sy ny etsetra. Ampiako ihany ny resaka elah momba ny resaka hoe cache-bouche ohatra. Amin'ny ankapobeny ny vahoaka malagasy rehetra dia misy ampahany tsy manao cache-bouche. Ny fomba hiresahana amin'izy ireny dia fifandresen-dahatra ary ny serasera atao tena matanjaka. Fa za zany tsy mba momba mihitsy ahoana raha Lucia le manao an'le hoe de sarotra be ve le manao an'le cache-bouche e, somary maneso. Tsy izay ny fomba fifandresen-dahatra anatin'ilay izy. Satria tsy hoe ny tahotra polisy sy ny fanadiovana rantay akory no nahatonga ny hoe lasa andeha hanao an'ilay izy. Tena lasa tahotra ange ilay izy zao e. Tena lasa tahotra fa misy fandresen-dahatra hafa tokony ho apetraka zany ao anatin'le hoe raha vao auto-relevé de tonga de estime. Mila dinihantsika tsara zany. Ny na moa zany tsotra kely foana ny ahy ny fiteniko amin'ny teneniko amin'ny olona hoe izy io nge fahasalamana e. Rehefa tsy rehefa matoky tena ianao fa salama za de le olona arovana fa tsy ianao. Zany hoe ny antony anaovanao le cache-bouche zany ho an'le olona. Sao ianao nge mitondra an'le aretina fa ianao matanjaka be e. Fa le zay le marefo kely no hamindranao an'le izy rehefa avy eo. Fa de za zany manentana foana e, arovy ny tenanao a, arovy amin'ny zavatra be dia be mba tsy hanaparitaka ianao a na tsy hifindrana ianao. Zay fotsiny, zay fotsiny ange le izy e. Mahay mifanaja de mahay mahay manana. Ny ahy zao ny ny voamariko zao satria moa za le mandeha tongotra foana maraina atoandro hariva rehefa miasa sy ny efa avy mirava avy miasa de nanao manao daholo zao ny olona eny an-dalana. De asa na hoe tena le fiakaran'le izy no mahatonga ny olona manao na ny tahotra araky ny tenin'ny lahy teo. Misy tahotra ihany koa izy raha ohatra ka tena tahotra tsy mampaninona koa ny tahotra zany makany amina resaka efficacité, tsy mampaninona zay, tsy mampaninona zay. Fa zao ny élément de fampitahorana tokony feno zany ny tanàna, tena vao mihodina kely 10 metra io le fampitahorana. Ny tantarain'ny namako avy any Maurice, ny any Maurice amin'izao, ny any Maurice dia misy polisy isak'izay misy isaky ny 10 na 20 metatra no misy polisy ny any Maurice. Zany hoe ilay olona mandresy lahatra sy manasazy sy mampitahotra feno mihitsy le tanàna, tena feno. De le olona zany farany lasa tsy matahotra an'ireny intsony fa mizatra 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 mizatra, de ahenan'le rony ray indray le polisy de ataony isaky ny 40 metatra. Zany hoe misy méthode zany, méthode. De reny ao tokony ho ianarana. Satria raha ohatra ka ny receveur sy ny chauffeur manao mamay be le polisy ato a, de mampiditra cache-bouche le olona, tsy any am'le tanjona zany no tratra eo aloha raha eo, satria ny antsika tsy misy an'izay hoe misy mpanitsy isaky ny 10 metatra sy ny carrefour sy ny sisa. Ohatran'le fepitana le hoe ny asan'ny polisy le tena mahafinaritra tao anatin'ny volana desambra, novambra, desambra, efa tena mahatsapa mihitsy aho fa tena tsy de miampita intsony ny olona raha tsy any am'le fepitana. Efa hita e, tazako mihitsy mijoro adiny iray etsy amin'ny arcade etsy, hitako mihitsy le izy. Fa na zara tratra tsinona, miampita eny amin'ny tsizy de misy miteny, eo bevava, de efa nihemotra amiko de very am'le mitsipitsipika ako. Za moa zany de tena miezaka mihitsy fa ny anahy ny zanako mihitsy no miteny. Raha vao miseho miampita ery amin'ny ah Erika! Misy ny rangahy namako zay moa zany de miteny, za moa de efa tsy miampita mihitsy ozy lery. Fa ahoana? Ah, de lery hono miezaka manaraka sisiny ankavia foana tsy mety tonga any an-trano mihitsy. Tafodina! Miodina! Zany le ty a, nampidika anay be mihitsy. Ahoana raha ny fomba hahatongavana any an-trano de tsy miampita mihitsy. Eh, lasa miainga eo amin'ny tsy azo tafo. Tsy tonga any Besarety mihitsy le ty a. Miakatra de miverina any Ambondrona, tafidina aty Analakely indray. De midina le tohatra, miverina, midina. Tsy maintsy miampita. Tsy maintsy miampita ialahy na indray mpandeha fotsiny ary tsy raha ohatra sao sao zao raha raha hiala ao Ampefiloha zany aho dia ho aiza? Tsy maintsy miampita. Ny zavatra mety de zao, hoe hoe miampita indroa ary e, ohatra. Indray hoa na indroa tsy maintsy miampita. Raha tsy ohatran'le araky ny teny mandro eto, miala eo aho de miditra ao anaty tôbila, tsy miampita mihitsy aho zany. Mety koa, miditra anaty tôbila manao auto-stop de avy eo mankalaoka, wa, i, i, ohatran'izao ka. Tena aleo ihany jirama. Tena tena mihena anie hoa ny ranonay e. Zao lany nge volanareo e. Zalahy tsy mety miditra mihitsy. Le bandy nasaina niantso zalahy hiditra koa de tavela tany daholo. Zao koa mantsy e, fifampianarana koa anie tsika eto amin'ny rivotra, ho anareo, ho antsika rehetra. Antananarivo sy ny fifamoivoizana, Antananarivo sy ny fifanaovam-potoana efa fantatra ny olana. Amin'ny resaka Dia efa fantatra koa ny vahaolana. Efa fantatra ny zavatra azo atao. Io anie tahaka ny sokatra mandeha manani-bato io e. An! Diso ohabolana. Hoe hay tsy za le izy fa sokatra nanani-bato, tsy elah nge le izy e. Raha ohatra ka handeha hakaty amin'ny rivotra ianao ka hivahiny androany dia omaly miainga. Ohatrohatr'izany nge vahaolana Dia zao tonga zany. ianao rahampitso. An, dia maka chambre am'zay misy an, dia dia rehefa avy eo an, tonga Sady maraina. maro izy manodidina eto. Tsy zany mantsy fa zao e, ny roplanina tsy Maro miandry e. chambre eto ah. An, tsy miandry e, an. Eny e, ireny le kakazon'ny commune ireny mbola tsy ravana ny sasany aloha dia hoe zay vahiny ao amin'ny rivotra rahampitso fa aleo zay mba ho ato dia Mba mba manofa mandora an'ity. alina eo e. An, fa mangatsiaka angamba ao anatin'ireny e. Ny raha ato amin'ity havorana ity. Ohatra ka ny ahy, fa mahita tory eo ambanin'ireny zao rototototototot. Fa le tapenaka ilay izy ity ohatra milentika kely manao an'izao. Izy ireny moa zany aiza no ampirima dia velarina indray izy ireny zao ampaka ohatra. Any e? Dia Ao amin'ny atao anona ka, ao amin'ny dépôt an'ny fivondronana ireny ka. Dia rehefa mamonjy lera ohatry ny ahy moa zany io zany dia anisan'ny tena ampianarako ny ankizy izay miara-miasa amiko ao anatina tarika satria ny anay an, raha ohatra ka 10 ny ankizy ao amin'ny tarika ka misy telo tara dia mihena ny karama, mihena. Ary io karama mihena io nefa dia tsy tenenina fa rehefa mifampiresaka any dia ary ny an'lahy teto betsaka noho ny an'ahy dia samy mieritreritra eo amin'izay dia hoe le tara le izy. Fa iny bandy iny tonga aloha be loatra indray ny ampitson'iny fa maninona ty ty lah? Le fety nge rapitso. De androany le ry tonga. Tonga aloha be. De izy nge mieritreritra amin'iny miakatra kely indray ny anazy par rapport amin'ny rehetra. Tokony, tokony kosa ka resaky ny adiny iray amin'ny fahatongavana aloha zany. Hafa resaka fotoana io tokoa ohatra hoe hivahiny amina radio zao ohatra, za efa nahita olona mihitsy ary ny vola efa voaloha. De tena tonga tao amin'le télé izy de niteny hoe fa nga tsy reny e. Eny, Mbola tsy sahirana reny mihitsy ka. Rainibozy. Mbola tsy reny fa Eo mbola Rainibozy i- mba mivahiny a. Ao, alefa. Ah. They are waiting their Working. papers. Yes, let's Working. So they aren't Can you here. say a word of horror teny ratsy in English? I can't. I can't. I can't. Very, very dégueulasse. Dégueulasse words. For the ten rats. Dégueulasse, Ten rats is yes. good quelquefois. Von Sometimes. Voambola. Von Vocabulary. Moon. Vocabulary. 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 Le vocabulary any amin'ny vavan'ny ray mibosatra ny voaloboka loha zany. They are not here. Mbola hafa ihany no miditra, mbola tsy vahiny ihany. Fa le vahiny, dadabe ty vahiny ty, dadabe. Our guest, is Tsapany olona le speaking misy sary English. androany e, zay no tena olana ao anatin'ilay izy e. Tsy hoe le olona ray ao ve mba tonga dia mba miteny izy sa tonga dia efa zay zany. Miarahaba anareo. Fotoana. Miarahaba anareo. Arahaba. Inona vaovao any Zokin'ny ivelany any? Papa Laura kosa ve ampidirana Mba- anankiray? mba- mba- mba manontany an-dRainibozy an'ilay hoe ino moa ilay hoe manao vy, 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 vy very ny aina. Inona le vy amin'io? Le tery, vy eny. tery, Ter Stegen. Ah, sao de le vy vy eny. Vy vy mantsy voa. Vy voa ny dikany. Lefona iny tompoko. Ah. Le vy. Lefona atoraka iny Eh. de efa poizina fa tsy hiverina aty Ahoana moa aminao zany hoe tompony vy intsony. very ny ainy? Vy very. Fa raha mamerina Manao ny aina vy nareo? very ny ainy. Zany hoe tsy maintsy mahavoa iny lefona atoraka iny. Ka De raha le olona manao an'ilay izy zany tsy raha maintsy mahavoa izy. Tsy alaina intsony. efa nama mivery tsy Very. alaina intsony. Very iny zany. Mety ihany. Nefa miantoka ny aina mihitsy iny Aleo, lefona atoraka iny aleo, amina fahavalo coronavirus, hahafaty ny le coronavirus, tena. misy manao vy very ny ainy am'le Ah, coronavirus. virus very ny ainy indray iny ka. Ka le zaho le tsy miombon-kevitra am'le hoe aoka isika rehetra amin'ny fitandroana amin'ny coronavirus de hanao ny Iny aintsika mihitsy tsy ho no mba zavatra. henoko. Sarotra. Tsy mety zany Eh. amiko a. Ohatran'ny hitako tsy mety ihany zany. Manao Ahoana, raha alina zavaina zany. moa zany teny zany hafa e? Zay, tena misy tompon'andraikitra tao amin'ny télé niteny an'izany hoe aoka isika amin'ny fitandremana momba ny aretina coronavirus a, mba hanao ny aintsika tsy ho zavatra. Hamaly an'izay ary aho. Ty tompoko ianao le Salasala niantso anay be teny iny aho. a, aza raisinao hiteny ratsy indray ary Raimbozy a. Iny le mitovy am'le manao safo be mantsina, safo be mantsina. Fa zay manko le hoe manao ny aintsika tsy ho zavatra, zany hoe lasa mamono tena mihitsy. Ay ka zay zay no nahafahafantarako Tsisy dikany anatin'izy mihitsy hoe zany. mitandrina amin'ny fahasalamanareo a, Le- de tsy le- mampaninona anahy zany maty ao anatin'le fitandremana. Eh. Ohatrohatran'izany fandraisako azy a. Nefa sarotra zany. Raha raisina ara-bakiteny aloha Ah, izy satria tena rehefa tsy mitandrina mety. tokony tsy ho faty. Fa Misy rehefa tsy sarisary raisina rangahy tiako ara-bakiteny tiako izy mety raha ihany. mijery télé nareo rahariva. Tamin'ny omaly nisy Barcelone sy Real Sociedad dia nandaka baolina zany Griezmann tamin'le tir au but dia tsy maty. Fa rehefa mijery ny sarin'i Lery aho rehefa naharesy amin'izay ry Lerony, mampalahelo ity Lery a, manaraka an'ilay bandy rehetra rehetra izy. Dia sady mba mioraka izy miantsampitsampy amin'ilay bandy rehetra fa hita mihitsy Lery ilay hoe tsy nahafaty. Dia Fa ry zalahy hitako naresy. mihitsy naresy izy. Satria le séance na tir au but an'le izy tanja be a, ny telo voalohany dakan'ny Real Sociedad tsy maty. De raha ny tokony ho izy Griezmann raha mahafaty zany tonga de tafakatra ry lerony. Nanidina any an-dany mbola tsy hita hono le baolina hatramin'izao. Lery de efa nihidy, efa nihidy ny fitombenan'i Griezmann a. De nony avy eo nefa nandaka izy zany ty nandaka anankiray zany le maty le izy de le bandy ohatran'ny lava volo ohatran'ny le kelikely iny. Tsy De maty azo. neny iny zany. De niara-niorakoraka ry leroa, niara-niorakoraka de tafakatra. De Griezmann manaranaraka kely ao aoriana zany mba te hioraka koa. Sady hoe le zany le tsy nahafaty le teo e. De jereo nge sary e. Mampalahelo. Iny Tadidinareo nge tsara, le tadidinareo hoe le Platini tsy azo tamin'ny le- nihaona tamin'i Brésil de Luis Fernandez no nahafaty an'le tena Andeha mireny tako Sary mihitsy mainty ary. to. Zay le mihidy manina fitombena iny. Ahoana no ahitana Mihidy Zafy ny mantsy. fitombenan'i Griezmann. Ahoana tany dalala izy hoe mihidy le fitombena iny. Zay tsy zay ve le teny malagasy hoe mihidy vody. Ialahy zao teny ratsy. Tsy tena hoe ratsy moa zany fa hoe mba atao kilalao teny le izy. Teny fiteny tanora. Satria jereo zany, tsara, jereo tsara. teny- Tsy le be takolaka maimbo vava akory le mihidy zany. Fa ilay lavaka fotsiny. Ha? Zany Misy kosa nge misy ny vava tononandro, misy ny vontona tononandro fa misy ny vody andro. Ka ny kilalao teny. Ka aoka tsy atao mahamenatra miteny hoe vody Eny, fa io dia mba vody samy hazo manana misy, vody 500 lanitra nareo misy, dimy lahy. vody hazo misy. Nareo efa dahy samy mba manana 500 amin'ity dia mifanilo. Zao. Ah. 500 atao inona? Mba hividiananareo izay tianareo. Fa tena fitombenana samy manana ny azy. Velona Ah, Velona. Samy manana io ko misy midongona, misy mifisaka, misy ny Misy ny sasany tena tonga dia efa ao SOS mihitsy. Misy ny matsokotsoko. Ah, ah, fa le raviny ilany a. Misy ihany ny Ay, boribory tahaka ny baolina volley, misy lavalava tokony tahaka ny baolina rugby, misy vaventy tahaka ny baolina basikety, ary misy tahaka ny papay tapiandro. Misy le afaka Misy ireny. hipetrahana mihitsy. Iny le vahiny. Tonga dia ataovy rina. Misy le Manjary afaka tsy hipetrahana mbola mihitsy kosa ny le iny. avance tsy averina. Gaga be ianao zany Ny rehefa raray ataoko mibaby anaty an'ilay maizina be zazakely ozy izy a. boto. Rehefa misy olona mibaby zaza zay, fa tena miraikitra tsara mihitsy le zazakely. Ao amin'ny lamosiny. Satria afaka mipetraka mihitsy izy eo Ay, amin'ny satria lamosiny. le mitontotra be ny fitombenan'le olona. Dia mipetraka Za tsy mihitsy le miteny ratsy. zaza. Iny tena formation mihitsy iny ka. Le anatomie-n'le Le azo olona petrahana mihitsy vera. manao an'izao mihitsy ko. Le nalaina sary tany an-tsenana. Ohatran'ny hoe ny asa, ohatran'ny hoe ny afrikanina zao. Ohatran'ny Zavatra lamosina andavanandro rameva. mpiaina noho no mahatonga an'iny, misy zavatra mahatonga an'izay zany. Hitanareo ny ankizin'ny Tamatave any amin'ny parcelle 22, na eo amin'ny Orama fantatra zay. De rehefa mandeha ry zareo de ohatra manao hoe ty aho ho ano aho, ohatr'izany, ohatr'izany ny ohatrany, hay laza ny fandehana tovovavy Tamatave zany. Satria izy mpandeha amin'ny lalam-pasika. Raiso haingana izy, aiza Larissa? Ao ary, raiso. Dia miarahaba an'ireto vahiny ireto tsika izay tena ao anatin'ny ao anatin'ny fetra farany fitenenana mihitsy ry zareo a. Miarahaba anao masera. Masera miteny sa tsy miteny? Miteny, teneno masera, manao masera. Salama tompoko. Manakaiky izy masera akaikin'ilay zavatra io dia inona ny anton-dianareo mankaty tara io? Hum? Ny anton-dianay nankaty izany satria mitondra ireto ankizy nahazo lauréat amin'ny bac, azo BEPC ary CEP izay dia mba ho lazalaza momba an'izay aty amin'ny Mm, ho lazaina haingana mihitsy ilay izy. Nangoninareo ireo avy ao amin'ny sekoly inona? Ry zareo? Sekoly inona ry zareo zany? Sekolim-panjakana ve? Sekoly Sa katolika sokal- sa so- sekoly sekoly katolika daholo. Sekoly katolika manokana zany ry zareo. Iry zany zao a, Misy misy fanjakana misy fanjakana. Dia ma- efa i- dia ahoana ny fomba fidianana an'ireo? Ny nahazo naoty ambony isaky ny région. Par région ireo zany? Ie. Eh, dia ny ireo zany zao ny naoty ambony teto Madagasikara tamin'ny fanadinam-panjakana farany. Taom-pianarana 2020, 2018, 2019, 2020. Eh, Mm. eh. Ry Ry bac, indry. dia ry CEP, dia ty BEPC. Eh. Dia ireo a raisin-dry masera. Inona ny idiran'i masera anatin'ilay izy zany ohatra? Za zany mpampianatra manana zanaka lauréat, mpianatra lauréat dia mpampianatra mendrika anatin'ny Ah, afaka ianao ka. Ya, mazavazava izy zany zao a. Ry mpampianatra, masera mpampianatra dia anisan'ny mpampianatra mendrika, dia ireto ny zaza mendrika indrindra nanerana ny nosy tamin'ny taom-pianarana iny a. Ianao iza? Randrianarivo Hasinaina, directeur de l'enseignement secondaire au niveau ny ministère de l'éducation nationale. Ah, dia inona ireo? Haninona izany ireo zaza ireo a? Dia ataonareo ministera inona ireo? Efa nomenareo vola zareo ireo? Ah, ireo zaza Mbola tsy ireto nahazo. izany a, dia ilay mendrika isaky ny Akaikikaiky mihitsy ianao, akaiky mihitsy ianao. Ireto zaza ireto dia ilay mendrika isaky ny faritra, CPE, BEPC, Bac ilay nahazo moyenne ambony indrindra. Ambony indrindra. Dia i Masera indray no nampianatra ny ilay mpianatra afaka CP nahazo an'le moyenne ambony indrindra tao anatin'le région misy azy, dia izay solontenan'ny mpampianatra zany masera no eto. Dia Dia ireo haninona ireo Andriamatoa tompon'andraikitra avy ao ministera? Haninona zany zareo? Ireo zany a dia ho fankasitrahana azy ireo a, dia nantsoin'ny ministera hiakatra eto Antananarivo izy ireo a, dia hisitraka mandritry ny efatra andro ny fitsidihana zavatra maromaro eto Antananarivo. Eh, iza na rahalahy, iza na rahalahy? Eo micro, iza na rahalahy? Bernard Varsy Orlando. Tsy teneno tsara ity bana izy Orlando. Avy aiza ialahy? Avy any Atsimandrefa. Firy ny moyenne lahy? Tamin'ny BEPC Eh. 18 38. Renao? Andrianarijaona Fariravaka Olive. Mhm. Ianao 16 45 série B tamin'ny amin'ny tamin'ny baccalauréat. bac, hein? Ndry avy aty. Ary nivery firy izy iny. Ino anaranao? Eto, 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 eto. Raherinirina Mamy Kanto Finoana. Avy aiza ianao? Avy eto Analamanga. Firy moyenne anao? 19 55. Inona intsony ny ataonao amin'izany fa tsy mihinam-bary fotsiny sisa e? Hein? Dia ay ay ry tsy nahazo moyenne, ery moa ny ay moa ianao mpampianatra fotsiny izany tsisy tsisy naoty e? Fankasitrahana ny fitiavana sy ny ya ankasitra hisitraka ny fi fi inona avy izy teo fa tsy tadidinao anao raha. Hein? Hisitraka ny fankasitrahana azy ireo dia hitsidika zavatra maromaro eto Antananarivo izy ireo. Antananarivo zareo. Ary ankoatr'izay dia misy ihany koa ny fankasitrahana omen'ny ministera ary indrindra indrindra Andriamatoa Filoham-pirenena dia Iza ny antoka andrain'izy ireo frais an'ireo rahampitso. avy any amin'ny toerana niaviany? Ny fiantohana frais an'ireo avy any amin'ny toerana niaviany izany dia ry zareo avy any amin'ny DREN miara-miasa amin'ny autorité rehetra any an-toerana, gouverneur sy ny député izay ankasitrahana an'izy ireo Mbola ho manokana. averina eto nareo amin'ny fotoana manaraka fa tsy nareo tara. Tara mpianatra nareo efa tara mpampianatra eh, monsieur tara. Veloma. Bye bye. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zilônina fa tianareo foana e! Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taksibe.